Fanatrehanao. Ah, tsara be le. Masina ato amiko. Ah, jereo zany fiditra. Toy ny rivotra izay iainako. Ireo teninao. Mifantoka tsara. Concentration. Ho ahy isan'andro. Dia sakafo sahaza Tompo maniry anao. Ah. Mitalaho. Ho very aho raha tsy eo ianao. Fanatrehanao. Haleloia. Ny fanatrehanao. Haleloia. Masina ato amiko. Haleloia. Toy ny rivotra izay iainako. Ireo teninao. Haleloia, haleloia. Ho ahy isan'andro. Dia sakafo sahaza. Hitsangana isika. Tompo, samia mitsangana ary. Maniry anao mitalaho. Raha tsy eo ianao. Tompo ô, maniry aho, maniry aho, maniry aho. Tompo maniry anao mitalaho aho. Ho very aho raha tsy eo ianao. Tompo ô, maniry aho. Ampakaro ary ilay fiderana. Tompo ô, maniry aho, maniry aho. Tompo ô, maniry anao mitalaho aho. Amin'ny fo manontolo, amin'ny fo manontolo. Ho very aho raha tsy eo ianao. Alléluia. Ho very aho raha tsy eo ianao. Tompo ô, maniry aho, maniry aho, iza no tena maniry e? Maniry, maniry, maniry. Tompo ô. Maniry aminao, mitalaho aho. Very aho. Raha tsy eo ianao, Tompo, vavaka, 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 vavaka. Maniry anao, mitalaho aho. Ho very aho raha tsy eo ianao. Samia mahazo toerana. Tompo ô, maniry aho. Tompo ô, maniry anao, mitalaho aho. Eto izy. Ho very aho raha tsy eo ianao, Tompo. Aleloia! Eto izy amin'izao maraina izao. Mba taiza moa aho? Mba taiza moa? Raha tsy nidina fitiavana tsy manam-paharoa ny ainy no nomeny hanafaka ahy 863. Mba taiza moa aho? 863. Mba taiza moa aho raha tsy nidina Jesosy hamonjy ahy? Nidina Jesosy hamonjy antsika. Aleloia. Aleloia. Ataovy matevina tsara ny aleloia. Aleloia. 863. Misy olona ato am-piangonana. Olona vonona hidera an'Andriamanitra no ato amin'izao. Ny ety ihany ny santatry ny any an-danitra ny eto. Aoka hira ny fo manontolo. Fitiavana. Tsy manam-paharoa fa ny ainy no nomeny. Aiza le olona? Hanafaka. Mba taiza moa? Oh, oh, mba taiza moa? Raha tsy nidina Jeso hamonjy. Ataontsika ma tabatabaintsika mihitsy izany hira izany. Hey! Fitiavana. Ataontsika mitabataba hoe ny devoly e. Tsy manam-paharoa. Fa ny ainy no nomeny. Hanafaka. Mafy tsara atao tabataba mihitsy ilay hira. Hey! Mba taiza moa? Oh, oh, mba taiza moa? Oh, oh. Raha tsy nidina Jeso hamonjy ahy. Fitiavana, fitiavana, fitiavana. Tsy manam-paharoa. Haleloia, haleloia. Fa ny ainy no nomeny hanafaka. Haleloia. Mba taiza moa? Oh, mba taiza moa? Raha tsy nidina Jeso. Mba taiza moa? Mba taiza moa tsika? Mba taiza moa? Alléluia. Mba taiza moa? Oh, mba taiza moa? Raha tsy nidina Jeso hamonjy ahy. Aleloia! Aleloia, aleloia! Taiza moa aho raha tsy nidina Jesosy hamonjy ahy? Efa nidina Izy. Aleloia! Misy olona ny ato am-piangonana ato ka? 963. Mameno anay Jeso. 963 mameno anay. 963. Ataontsika amin'ny fo manontolo ny hira. Dia araraoty ny hira rehefa mbola mandeha e. Masina, miditra ao anatin'ny feo tsara. Dia hizaka ambina hanao ny zandrim-pitiavany Jesosy Zanak'Andriamanitra. Oh, atolory Azy anio ny fonao manontolo, ny fanahiny hanasitrana anao. Aiza le mpihira? Jeso, oh Jeso, mameno anay. Jeso, oh Jeso, mameno anay. Avia isika hanambara. Avia isika hanambara. Ny fitiavan'i Jeso ekeo amin'ny fonao ny Mpamonjy. Omeo Azy ny ranomaso, tahotra sy ahiahy. Ho tsapanao ny tena fiainana. Aza ilay mpihira aminay hira. Jeso, oh Jeso, mameno. Jeso, Jeso, samia manakatra, Jeso, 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 Jeso. Jeso, oh Jeso, mameno anay. Vakio le tavoahangy alabastara, vakio le tavoahangy. Hey! Jeso, oh Jeso, ah Jeso, Jeso. Samia mamaky ny tavoahangy alabastara, samia mamaky ny ao anatin'ny fony. Jeso, Jeso, Jeso. Jeso. Oh Jeso mameno anah. Mihira mafy, samy mihira mafy. Jeso, oh Jeso. Mameno anay oh, mameno anay, mameno anay, mameno anay, mameno anay, haleloia, mameno Ana. Aleloia! Misy ny olona anie tsy mifankahita mihitsy mandra-pirava, tsy hitany mihitsy avy ilay olona eo akaikiny. Antsoanao aho hoe avy, dia hifaly hidera an'i Kristy, hira feno fanantenana. Naoko heno ampifo ny fanahy. Tapaka ny gadrana matotra. Fifaliana no indro mandrakotra. Raha sendra kivy iny ny fo. Dia ho tonga mangy anao ny Tompo. Zaho iry izao no entiko. Ilazako aminao lay Tompoko. Zaho iry izaho no entiko. Ilazako aminao lay Tompoko. Tehaka, tehaka. Ataovy mety tsara le tehaka ho an'i Jesosy. Vao miantso anao aho hoe avy, dia hifaly hidera an'i Kristy. Hira feno fanantenana, naoko heno hampifo ny fanahy. Hainy ny manova ny fiainanao, hanafery sy toetra vaovao. Fo mifankazarana amin'ny Tsitoha. Antokira hiavian'ny soa. Zaho iry izaho no entiko hilazako aminao lay tompoko. Zaho iry izaho no entiko hilazako aminao lay tompoko. Tehaka, tehaka ma, atao mihatsara le tehaka. Oh miantso anao aho hoe avy dia hifaly hidera an'i Kristy hira feno fanantenana Naoko heno hampifo ny fanahy Tapaka ny gadrana matotra Fifaliana no indro mandrakotra Raha sendra kivy iny ny fo Dia ho tonga mangy anao ny Tompo Zaho iry izaho no entiko Hilazako aminao lay Tompoko Zaho iry izaho no entiko Hilazako aminao lay Tompoko Hainy ny mano. Hanova ny fiainanao, hanafery sy toetra vaovao, fomba ifankazarana amin'ny Tsitoha, antokira hiavian'ny soa. Zaho iry izao, hira. Zaho iry izaho no entiko hilazako aminao lay tompoko. Aleloia. Aleloia, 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 aleloia. Fifaliana mateza eo aminao Tompo ô, ka tsy azo ampitaina ny an'izao tontolo izao. Ka na sarotra sy miteza ny lalanao Tompo ô, dia handroso hatrany aho ka tsy hijanona. Misy maraka, misy maraka, misy maraka. Jamba aho teo aloha fa mahiratra aho izaho no alebiazinao amiko ny fahasoavanao na inona no anjarako dia anao hatrany aho satria re ny tanjoko dia ilay tany sy lanitra vaovao. Ry mino mahereza amin'izao fanompoana izao satria tsy very maina ireo fikelezan'aina. Na tsy azonao dia meteza hanaiky ny fitondrany anao satria izy tsy misy maraka ao, misy tavela, misy tavela, tavela, rythme tsara. Jamba aho teo aloha fa mahiratra aho izaho no alebiazinao amiko ny fahasoavanao na inona no anjarako dia anao hatrany aho satria re ny tanjoko dia ilay tany sy lanitra vaovao. Tehaka tsara, misy tsy maharaka rythme, tehaka tsara. Ry mpino mahereza amin'izao fanompoana izao satria tsy very maina ireo fikelezan'aina. Na tsy azonao dia meteza hanaiky ny fitondrany anao satria izy tsy anao izay animbana. Jamba aho teo aloha fa mahiratra. Hira, hira. Na inona no anjarako dia hanao hatrany aho satria re ny tanjoko dia ilay tany sy lanitra vaovao satria re ny tanjoko dia ilay tany sy lanitra vaovao. Aleloia! Isika rehetra izao tsy ary mitovy, samy manana izay iavahany. Tonona tsara ny fiaviana, tonona ny fari-piainana, ny fahalalana. Sy fahaizana reo rehetra ireo tsy natao olana jadona ampisy. Elanelana ny fitiavana, ny fihavanana, ny firaisankina no hibahana. Efa vitako androany ny noeliko. Eh! Ampiraiso fo zahay. Oh, haleloia. Io no tanjona ay hiaraka hanompo anao hatrany an-danitra. Manome tanana ho mpinamana Ravao ny hevitra aoka hiray Samy notiavin'Andriamanitra. Samy notiavin'Andriamanitra ary novidiny raha ny Tompo tia. Efa navotana sy novonjena afaka amin'ny fanandevozana. Betsaka anefa ireo vela-pandrika etsy sy eroa ko ny fakam-panahy ka fifandirana sy ny fankahalana ny fifandrafiana ho sorohana ny fizarazarana aza avela hibahana ny fitokotokoana Aza avela hidona ny fihafafana, aoka re hialana fa Jeso no hanjaka sy azy laka. Ampiraiso fo zahay. Haleloia. Io no tanjonay. Hiaraka hanompo Anao hatrany an-danitra. Hifanome tanana ho mpinamana. Rava ny hevitra. Tsangana isika. Samia mitsangana, ampiraiso fo zahay. Ampiraiso fo zahay, fo manontolo. Ampiraiso fo zahay. Io no tanjona hiaraka hanompo Anao hatrany an-danitra. Hifanome tanana. Voninahitra. Hivavaka isika. Hivavaka isika. Aleloia. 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 Anaovy an'ilay fikira. Ataovy ilay fikira ohatran'ny rahona be indray aloha. Sao ohatran'i Jesosy. Ilay fikira ohatran'ny rahona. Raha fonenanao nitady ahy hamonjy ahy Ny ho avy rahatrizay sy ho doria azo antoka tokoa. An-tananao. Tsy hitady tompo hafa ankoatra Anao, afa-po aho dia hifikitra. Tsy hitady tompo hafa ankoatra Anao. Afa-po aho dia hifikitra. Ny ahy. Aleloia, samy mahazo toerana isika tompoko. Aleloia. Faly miarahaba antsika amin'ny anaran'i Jesosy. Rahalahy sy anabavy malala ao amin'ny Tompo. Tafavory eto indray. Misaotra ny Tompo lehibe dia lehibe isika ny amin'ny zavatra rehetra. Dia somary mafampana kely ary ny andro an! Ary miala tsiny ho anareo izay somary tandrifin'ny masoandro. Tompo anie hiaro anao an! Tsy hampaninona anao anie ny hain'andro. Aleloia. Miala tsiny amintsika hatrany moa izahay satria mbola izao re ny tranontsika e. Somary miaritra kely fa anao lahy io. Amen. Noho ny fananantsika toerana moa tsy nanana tokotany malalaka isika dia tsy maintsy norafaina ity a. Dia izao izy miova, miofo, miofo a. Tsara amin'ireny biby landy, biby tsonjo ireny. Anidiny io aoriana kely ao. Asehonay namafy be amin'izany. Koa dia miala tsiny tompoko a, indrindra anareo izay vahiny tonga eto. Efa miezaka, tena miezaka ihany izahay a, ary miezaka misikotra an'ireto biriky ireto satria volan'ny Tompo daholo izy io a, volan'ny ray aman-dreny a, izay tena hita tokoa hoe nanao sorona. Nisy nivarotra ny fananany tany Amerika ary dia nitondra ny volany niasa nandritry ny fahatanoran'izy mivady ary ny vokatra nateraky ny asa nataony no nikasika ny fon'ny olona maro tany Amerika dia nanohana azy dia nitondra vola izy tamin'ny 91 nananganana an'itony fiangonana itony. Noho izany tsy mety eo amin'ny saina ny hoe hanimbanimba fotsiny fa tena miezaka izay misikotra amin'ny biriky araka izay tena azonay atao hatramin'ny taroby aza namatorana an'ireny feo ireny mbola. Récupérer-nay ary mbola ampiasainay. Ary izany no atao hoe mba manamaivana ny fividianana matériel. Matoky an'ny Tompo isika fa hitan'ny Tompo izany fihetsika asehonay izany tsy manimbanimba ary Tiako ihany koa no milaza amintsika fa namidinay ny fera ny ferme teto an, tena mirary mora be mihitsy ny varavarana, tokony hoe omena maimaimpoana fa noho ny amin'ny hoe tsy manam-bola isika dia aza atao hoe fanomezana ihany nomena an-dry zareo fiangonana Morondava moa ny varavarana sy ny ferme sasany satria mbola tena ao anatin'ny fanamboarana koa izy ireo. Tsy iza fiangonana Morondava fa zana-piangonantsika. Ary tokony halala an'izany nareo eto, zana-piangonantsika Morondava. Ary rehefa Mba vita io dia fifaliana ho antsika eto ihany. Matoky aho fa hiteny aminao ny Tompo androany. Androany no hitenenan'ny Tompo anao. Misy zavatra efa tian'ny Tompo notenenana anao hatramin'izay. Misy fotoana hitenenana. Tiako ianao hiomana ho amin'izany tenin'Andriamanitra izany. Ary Andriamanitra rehefa teny mivantana aminao dia tena maranitra tokoa. Mamono ary mandoro fa kosa mamelona ary manangana. Tahaky ny afo ny teniko i Jehovah. Mandevona ireo zavatra tsy ilaina rehetra eo amin'ny fiainanao. Mamono ireo zavatra tsy tokony ho velomina eo amin'ny fiainanao, mety novelominao fa tsy mahasoa anao izany. Matetika ny zavatra nivelomintsika tsy vitantsika ny mamono azy, fa noho ny famindram-pon'Andriamanitra sy ny fahasoavany dia mamonjy anao Izy ary manampy anao, dia mandefa ny teniny Izy, moa tsy manao ny teny toy ny afo va? hoy i Jehovah. Mandevona ireo zavatra tsy ara-dalàna rehetra, fa manangana sy mamelona fiainana ho anao kosa. Iza re mba maniry ny Tompo mba hiteny aminy? Tena tianao ve ny Tompo hiteny aminao? Raha izaho no miteny aminao, tena tsotra aminareo aho a. Efa tena tsy vitako miteny aminao. Miteny olona izany anie tsy mora e. Miteny olona izany tsy mora izany. Hoe irany ianao hiteny, ny mijoro ho tena hoe mpaminanin'Andriamanitra izany, zavatra sarotra izany. Hoy Jehovah tamin'i Isaia mpandany, Teneno amin'i Hezekia mpanjaka fa amiko nanao fa ho faty ianao. Izany ny tenin'Andriamanitra. Tsy mora anie izany e. Andeha ianao hirana, tsy mba hoe teny fiainana fa mamelombelo, tahiny ianao, mety ny fameloman-tenanao. Eh. Ndra ny teneno lazao izy fa ho faty ianao e. Tsy maory izany. Neo irahan'Andriamanitra tena hitondra hafatra mihitsy. Tsy mora. Fa kosa te laza aminao aho hoe raha Andriamanitra no miresaka aminao, zanaka raisiko ozy izy, no anariko sy faiziko, mazotoa ianao ka mibebaha. Haleloia! Rehefa handray anao Andriamanitra, handray ny fiainanao, ny asanao, ny fandraharahanao, fiainan-tokantranonao. Andriamanitra ny handray anao ho zanany. Raha andraisin'Andriamanitra ianao, tsisy marombaka azy eo am-pelatanany. Ho voaro ianao ary tongany ho any amin'ny anjara voatendry ho anao. Hitantana ny dianao Izy. Fa ny vidiny tsy maintsy aloanao. Tsy maintsy mamela azy hiteny. eo amin'ny fiainanao ianao. Tsy maintsy manaiky ianao ho ahitsy ny teniny. Izay ny vidiny. Fa raha manaiky ianao izy izy hoe mahazo toa ianao izy izy ka mibebaha. Haleloia. Fa ny tenin'Andriamanitra mitahiry anao. Ny tenin'Andriamanitra fefy gauche droite hahatonga anao andeha mahitsy. Ny tenin'Andriamanitra manadio manamasina anao. Haleloia! Ndao tsika hanao an'ilay hira hoe ny fitehirizan'ny Tompo mba hanomanantsika ny fontsika. Matoa isika mbola toy izao dia noho ny tenin'Andriamanitra. Haleloia! Deraina ny Tompo. Tsy toy izao aho raha tsy ny tenin'Andriamanitra, tsy toy izao ianao raha tsy ny tenin'Andriamanitra. Marina ve izany? Marina ve izany? Ary androany ianao aza mampiomana anao ary mampanantena anao an fa hiakatra ao amin'ny lenta ambonimbony anie ianao. Ho tonga eo amin'ny fahatanterahana anie ianao. Ho fantatrao androany anie ny vato misakana ny fitahian'Andriamanitra hatramin'izay. Ary hiala izany vato misakana izany amin'ny anaran'i Jesosy. Haleloia! Satria ny tenin'Andriamanitra no fanalahito anao. Fanazavana ny lalako ny teninao. Haleloia! Tsy handeha ao maizina intsony anie ianao, ilay tsy hoe mandeha ao maizina. Tsy mandeha ao amin'ny fahajambana anie ianao. Tsy mandeha ao amin'ny fahaverezan-kevitra intsony anie ianao. Tsy mandeha ao anatin'ny famoizam fa hazava ny lalanao noho ny tenin'Andriamanitra hitsilo anao. Haleloia. Fitehirizan'ny Tompo a, hira tamin'ny 2 taona angamba izy io raha tsy diso aho a. Hira fa firy moa izay azafady? Ndao averintsika indray a. Miangavy antsika rehetra mba hitsangana amin'izao fotoana izao a. Ndao nandratra ny tanantsika isika ny fahasoavan'ny Tompo a. Ny fahasoavany, ny fahasoavany, ny famindram-pony. No maha toy izao antsika. Raha ny famendrehantsika, raha izay zavatra nataontsika, tsy tokony mbola toy izao izao sy ianao. Fa misy tanam-pitiavana ao, misy fangorahan'Andriamanitra, fangorahan'Andriamanitra anao. Ela, ela, ne izany Tompo. Tsy miova ny famonjena. Fa hidy tanteraka amina ho aho. Ny fitehirizana raha tia mamy. Teo foana ianao. Masiaka ny fakam-panahy. Izao narovanao e. Isan'andro aho tantananao tiako tokoa. Ela anie izay Tompo ô. Ndao mba hiantsoantso mafy mihitsy isika. Tsy miova! Lazao mafy hoe vo. Ny fitehirizanao Ray dia mamy. Izay rehetra teo voatahirin-dao nandratra ny tanany asandrato ny tanana. Lanitra fonenana. Jeso re ny tanako. Mba ho tonga. Averintsika indray izany. Koa tehirizo. Ho tonga any an-danitra. Fonenana. Raiso eny tanako. Tariho aho mba ho tonga soa. Elena. Ndao ataontsika vavaka izany asandrato ny taninao tehirizo a Tompo. Vavaho fonao rehetra. Ndao hisaotra ny Tompontsika noho ny fitehirizany. Efa nitahiry ahy Ianao, nikarakara hatreto Ianao. Mbola manasa-dalana anefa ny lalana vitako. Mbola mila ny fitehirizanao aho, teneno ny Tompo. Za manary atsasa-dalana Tompo. Ndao nolo-tanana antsika samy mivavaka tehirizo aho Tompo. Tehirizo aho mba ahafahan'ny tenin'Andriamanitra miasa eo amin'ny fiainanao amin'ity maraina ity. Hahatonga ny tenin'Andriamanitra hitondra fiainana ho anao amin'ity maraina ity. Mangataka anao aho Tompo, mangataka anao aho. Za mahafoy ny olonao tsirairay avy. Tenena Tompo. Matoky anao aho Jesosy ô, matoky anao aho. Tsinjo ny olonao anie Ianao. Fantatrao ny fiainan'izy ireo. Matoky aho Tompo. Fanahy Masina omela anao aho. Aoka ny hosotrao hampianatra isam-batan'olona. Ampianaro ny tsirairay avy. Ampianaro Andriamanitra ô. Ampianaro Andriamanitra. Ampianaro izahay. Sokafy anie ny fony olona. Sokafy ny fony. Ndao hivavaka itsika. Mitenena amin'ny Tompo hoe sokafy ny foko. Sokafy ny foko. Mitenena eo anatrehan'ny Tompo. Angataho ny Fanahy Masina mba hanamboatra ny fonao ho tany tsara anie ny fony tsirairay avy. Mba ho tany tsara anie ny fony tsirairay avy. Omega, mitsaoka anao za, mendrika ho deraina anao. Ianao no Alfa sy Omega, mitsaoka anao za, mendrika ho deraina anao. Ianao no Alfa sy Omega. Mino an'izany ve ianao? Izy no nanombohantsika, Izy no niafarantsika. Izy no nahafahantsika nanomboka ary Izy koa no hahafahantsika manatanteraka hatramin'ny farany. Atolotray ho anao. Ny voninahitra mendrika ho deraina. Nomena ny voninahitra, ny asa sy ny dera rehetra ho azontsika. Ho anao ny voninahitra mendrika deraina anao. Atolotra. Misaotra ve? Misy dera ve? Azonao omena atolotra azy. Ndao hanolotra azy ao anatintsika rehetra isika. Atolotra! Atolotra ho anao ny voninahitra. Atolotra. Ndao hisaotra ny Tompontsika, ndao hisaotra ny Tompontsika. Samia misaotra ny Tompo, samia misaotra ny Tompo izay fikarakarana rehetra, fiarovana, fahasalamana amen'ny Tompo anao. Be dia be ny zatra nataon'ny Tompo anao. Mieritrereta, mieritrereta. Saintsaino kely izay nataon'ny Tompo anao. Jereo ny famindrampony. Efa nisaotra azy ve ianao? Efa nidera azy ve ianao? Tsy namaly anao araka ny helokao izy. Tsy nitahiry fahatezerana mandrakizay izy. Niantra namindra fo izy. Matoa toy izao, matoa ianao toy izao. Dera anao aho. Misaotra anao aho Tompo. Mankasitraka anao aho. Aleloia, aleloia. Nahoana ianao no niantra anay toy izao? Nivimbina nitantana anay. Misaotra anao noho ny haren'ny fahasoavanao Tompo. Tsy voavaly izao nataonao anay izao. Tiany ho tahinao miondrika eo anatrehanao. Ity jamba nampahiratinao miondrika eto anatrehanao. Ity mantra izay notahinao miondrika eto anatrehanao Tompo. Misaotra anao aho. Misaotra anao aho, misaotra anao aho. Haleloia, haleloia. Haleloia, haleloia, haleloia. Lehibe sy mahery, tsara sy mahatoky, ny Andriamanitra izay Tompoko. Mihazona ny teniny, tsy mba resy anaty, ka tsy misy tokony ho ahiko. Tsy ho faty tonona dia. Jehovah ny mpiandry aho i Davida sandrato ny tananao. Iza manana Jehovah mpiandry azy? Asandrato, asandrato ny feonao, asandrato ny tananao. Ambabo ny foko satria tsara ny Andriamanitro. Iza resy lahatra fa tsara ny Andriamanitra? Tsy tantara ihany no nahalalako azy. Isika rehetra dia samy nandray ary nahatsapa izany. Novonjen'ny Tompo ianao. Jereo ange ny fitantana sy ny fitehirizany ianao e. Mendrika azy ny dera e. Ndao hidera, ndao hiderintsika. Tsara ny Andriamanitro. Alléluia. Hankafy. Tiako ny fitondrany. Alléluia. Tsy manana Andriamanitra hafa fa Izy ihany. Alléluia. Tsy manana Andriamanitra hafa isika fa Jehovah ihany. Sisa fakafeke komba ny foko satria tsara ny Andriamanitro. Tsisy zava-kafa. Satria tsara. Tsy zava-kafa ho an'ny lehilahy rehetra. Tsy zava-kafa. Zakafeke kwambapo ny foko satria tsara. Haleloia. Tahin'ny Tompo anie lehilahy rehetra ho any anabavy rehetra tsy zava-kafa. Haleloia, haleloia. Raiso Tompo ô izany saotra dera atolotray izany. Raiso Jesosy ô, raiso Jesosy ô. Tsika rehetra miaraka amin'ny fanandratan-tanantsika rehetra. Tsisy zavatra feke mpambabo ny foko satria tsara ny Aleloia mafy be ho an'ny Tompo. Samia mahazo toerana isika. Aleloia. Teneno eo akaikinao tsara hoe Jesosy tsika. Averina indray tsara hoe Jesosy tsika. Sady mitsikitsiky moa ianao miaraka amin'ny Ianao koa anie tsara koa anie ianao e. Haleloia. Lohahevitra amin'ity maraina ity, mihoa-bava. Inona tsara hoe? Teneno eo akaikinao, mihoa-bava. Ny atao hoe mihoa-bava manao vava mihoatra. Ah, somary maninjotsindrona ihany ity fampianarana ity. Asio amen kely aloha amin'izay. Aleo mba voatsindrona ianao e. Ianao anie mila tsindrona mihitsy ianao e. Hitako hoe hitanao izany ireny olona tsy ampy calcium ireny raha ohatra tena tiana handaitra haingana ilay izy dia tonga dia intraveineuse mihitsy ka. Hisy intraveineuse ara-panahy divine mihitsy amin'ity maraina ity a. Tonga dia mitsangana izay malemilemy a amin'ity androany ity. Malemilemy ianao niditra teto, mahery ianao mivoaka eto amin'ny anaran'i Jesosy. Mararirary ny ara-tokantranonao, ara-pitiavanao, fa hatanjaka ho salama tsara noho ny tenin'Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Aleloia! Ity hafatra ity dia mba hanamboarana anao. Ho voavonjy anie ny vavanao androany. Inona tsara hoe no voavonjy? Ary hamonjy anao anie ny vavanao. Hamaky ireto andinin-tsoratra masina ireto itsika, Nomery toko faha-20, andininy faha-18. Nomery toko faha-20, andininy faha-18. Nomery toko faha-20, andininy faha-18. Vakiko amin'ny anaran'i Jesosy. Andininy faha-18. Nomery toko faha-20 andininy faha-18. Andininy faha andininy fahavalo, andininy fahavalo no tena marina. Andininy fahavalo. Alao ny tehina dia vorianao sy Arona rahalahinao ny fiangonana, ary mitenena ny vatolampy eo imasony. dia miboiboika ny ranony izy, ary mivoaka rano ho an'ny olona avy amin'ny vatolampy ianao, ka dia ampisotroinao ny fiangonana sy ny biby fiompiny. Dia nalain'i Mosesy ny tehina avy teo anatrehan'i Jehovah, araka izay nandidiana azy. Dia novorian'i Mosesy sy Arona teo alohan'ny vatolampy ny fiangonana. Dia hoy izy, Mihainoa, ry mpiodina, moa ity vatolampy ity va no hamoahanay rano ho anareo? Ary Mosesy nanainga ny tanany, ka nikapoka ny vatolampy indroa tamin'ny tehiny, dia niboiboika be ny rano, ka nisotro avokoa ny fiangonana sy ny biby fiompy. Jehovah niteny tamin'i Mosesy sy Arona hoe, Satria tsy nino Ahy ianareo, hamasina Ahy eo imason'ny zanak'Israely, dia tsy hitondra izao fiangonana izao ho any amin'ny tany izay nomeko azy ianareo. Salamo 146. Salamo 146. Tiako tonga dia ho tsindriana ity teny ity eo amin'ny toko fahavalo. Jehovah dia mibaiko an'i Mosesy eto mba hiteny amin'ny vatolampy. Maninona tsara hoe hiteny amin'ny vatolampy? Salamo 146. Salamo 146. Salamo 146. Andininy faha-32. Salamo 146 andininy faha-32. Andininy faha-32. Nampatezitra an'i Jehovah teo anilan'ny rano Meriba ireo, ary nisy nanjo an'i Mosesy noho ny nataon'ireo. Fa niodina tamin'i Jehovah ireo, ka dia nihoa-bava Mosesy. Nanina tsara hoe Mosesy? Nihoa-bava. Ny hoe mihoa-bava, nanao zavatra mihoatra, miteny zavatra tsy tokony ho tenenina, miteny zavatra izay tsy nampitenenin'Andriamanitra. Deoteronomia toko fahatelo. Deoteronomia toko fahatelo, andininy faha-25. Deoteronomia toko fahatelo, andininy faha-25. Andininy faha-25. Ny andininy faha-25, andininy faha-25. Aoka mba handeha hita aho, ka hahita tany soa any an-dafin'i Jordana, dia ilay be tendrombohitra tsara sy Libanona. Fa tezitra tamiko Jehovah noho ny aminareo, ka tsy nihaino ahy. Ary hoy Jehovah tamiko, Aoka izay, fa aza miteny amiko intsony ny amin'izany zavatra izany ianao. Aoka izay, aza miteny amiko intsony ny amin'izany zavatra izany ianao. Ndao vakintsika ny Korintiana voalohany toko fahafolo. Korintiana voalohany toko fahafolo. Korintiana voalohany toko fahafolo andininy fahafolo. Korintiana voalohany toko fahafolo andininy fahafolo. Amin'ny andininy fahafolo. Andininy fahafolo. Ary aoka tsy himonomonona hianareo tahaka ny sasany tamin'ireny izay matin'ny mpandringana. Aoka tsy. Hebreo toko fahatelo. Hebreo toko fahatelo andininy 16. Hebreo toko fahatelo andininy faha-16. Fa iza moa no nahatezitra azy rehefa nandre? Tsy izay rehetra nentin'i Mosesy niala tany Egypta va? Ary iza nahatezitra azy 40 taona? Tsy izay nanota va, ka teny am-patramba tany an'efitra ny fatiny? Ary iza nianianany fa tsy hiditra ny fitsarana, afa-tsy izay tsy nanaiky? Ka dia hitantsika fa tsy nahazo niditra izy ireo noho ny tsy finoany. Koa na dia mbola misy teny fikasana hiditra amin'ny fitsaharany aza isika, dia aoka isika hatahotra, fandrao mba misy eo aminareo toa tsy mahatratra izany. Mihoa-bava. Inona tsara hoe azafady? Mihoa-bava. Nisy fotoana teto rahalahy sy anabavy amin'ny Tompo ho an'izay rehetra mahatadidy andavanandro tsara angambany izy izay dia niresaka ny amin'ireo lalàna fiton'ny fijinjana. Ao anatin'ireo lalàna fiton'ny fijinjana, raha tianina fijinjana tsara ianao dia eo amin'ny lalàna eo amin'ny lalàna fahefatra, lalàna fahefatry ny fijinjana dia ny lalànan'ny fanondrahana. Lalàna n'inona tsara hoe fanondrahana. Tsy misy voa ka tsy mila fanondrahana. Izay manondraka dia mba ho tondrahana. Amen ve izany? Ianao no manondraka fa ny manondraka anao avy eo dia Andriamanitra. Aleloia. Haleloia! Raha ianao aza tsy tia ny voa nafafinao, dia ahoana moa no hanondrahan'Andriamanitra ny voanao? Ianao aloha no mila manondraka ny voa nafafinao. Ao tsara a! Fanehoanao fa saro-piaro ny amin'ny voa nafafinao ianao. Fanehoanao fa tianao ny voa nafafinao mba hitsiry ary mangetaheta fitsinjana ianao. Ary rehefa hitan'ny Tompo izay dia manondraka anao Izy. Ilaina ny fanondrahana, Korintiana voalohany toko fahatelo andininy fahenina, Paoly Apostoly dia milaza izao, Namboly Apolosy, nanondraka Jehovah no mampitombo. Lazaina tamintsika tamin'izany fotoana izany fa amin'ny teny no anondrahana. Amin'ny inona tsara hoe no anondrahana? Ny teny no manondraka. Na inona na inona nafafintsika eo amin'ny fiainantsika dia aza adino fa ny teny no anondrahana satria ny teny dia rano anadiovany azy amin'ny rano fanadiovana dia ny teny satria tia antsika Jesosy. Fafazako rano madio anareo dia adio. Haleloia! Ny teny no mandena. Ny teny no mamonto. Haleloia! Hitanao ianao rehefa misy olona manao tenim-pitiavana, tiako anie ianao malala. Tena mila hitomany mihitsy ianao ary le olona miteny koa mila vonto mihitsy ianao. Azon'le teny. Latsaka mihitsy ny ranomasonao. Tena mahakasika mihitsy izany teninao izany. Ny teny a dia mamonto. Mitondra vokatra tahaky ny ahoana anefa eo amin'ny fiainanao ny teninao? Mba manondraka ahavelona ve ny teninao sa manondraka ahafaty? Tokony ho fantatsika ny lanjan'ny teny tsika eo anatrehan'Andriamanitra rehefa mivoaka ny vavantsika. Aoka ho fantatsika tsara fa ny teny rehefa mivoaka ny vava dia manan-danja. Raha mbola mieritreritra ianao, izay no tena avadibadio ny lelanao, raha mbola mieritreritra misaintsaina eo ianao aloha mbola hafa iny. Fa ny teny rehefa navoakanao ny vavanao, hafa ny lanjany. Izany ary tokony ho fantatsika tsara mihitsy ny lanjan'ny tenintsika raha vao mivoaka ny vavantsika. Isika mety mainamaivana izany fa eo anatrehan'Andriamanitra tena mavesa-danja ny teny aloaky ny vava. Voalohany, ny teninao no anamarinana anao. Haleloia! Romana, Matio toko faharoambinifolo andininy faha-37, Jesosy dia niteny hoe, Ny teninao no anamarinana anao. Derao ny Tompo amin'izany. Ny teninao no mamonjy anao, ny vavanao no mamonjy anao. Voavonjy ianao noho ny vavanao. Noho ny teninao, maninontsika ny voavonjy. Noho ny vavantsika, noho ny tenintsika, izay rehetra miantso ny anaran'ny Tompo no vonjena. Amin'ny vava no anekena hahazoana famonjena raha manaiky an'i Jesosy Tompo amin'ny vavanao ianao. Tsy ampy ny mino fotsiny fa raha mino ianao dia hiteny hoe ianao no Tompoko. Haleloia! Tsy maintsy miteny ny vavanao. Matoa isika toy izao dia noho ny vavantsika. Tsy manaiky an'izany tiako hanao amen aloha e. Haleloia! Izay miantso ny anaran'ny Tompo no vonjena. Izany dia maneho fa Ny teninao no mamonjy anao. Teneno eo akaikinao voavonjy aho henoy ny vavako. Ary misaotra ny Tompo ianao mahay miteny a. Izay manam-bava mba manao valeloia tsara hoe. Eh. Mamonjy anao anie ny vavanao. Haleloia! Noho izany tena zava-dehibe ny ny teninao rehefa mivoaka ny vavanao, manan-danja eo anatrehan'Andriamanitra io. Izay miantso ny anaran'ny Tompo no vonjena. Mpanao salamo dia milaza any amin'ny Salamo faha-34 andininy fahenina, ity olona mahantra ity niantso dia nihaino Jehovah ka namonjy azy tamin'ny fahoriany rehetra. Haleloia! Miankina ny vavanao no karazam-pamonjena azonao. Mahay mamonjy anao amin'ny ady Izy. Mahay mamonjy anao amin'ny aretina Izy. Mahay mamonjy anao amin'ny olana Izy. Mahay mamonjy anao amin'ny fifandiran'ny olonao Izy. Mahay mamonjy anao amin'ny zavatra rehetra Izy, fa miankina amin'ny vavanao ihany. Ka Davida dia niteny ity olona mahantra ity, niantso dia nihaino Jehovah ny fiantsoany, ny vavany. Haleloia! Voavonjy ianao noho ny vavanao. Amen sa tsy amen? Fa tadidinao ve ny ranomasonao? Tadivinao ny niantsonao? Misy fotoana ianao tonga eto foana mivavaka ianao a! Dia indraindray ianao tsy dia miloa-bava, indraindray ianao kamokamo ianao, fa nisy fotoana tena nahatsapanao nisy famangian'Andriamanitra, tsapanao nisy fiovana, nisy tena, hitanao hoe tena, tsaroanao ve iny? Ah, le caméra-ntsika manko mbola ho ampiana izy io dia atao le mandehandeha mihodinkodina ireny dia mijery ny vavanareo mihitsy. Dia eo averina eto fa jereo tsara ny fotoana alefa tena mitanatana vava miantso tena jereo fa mavelombelona mihitsy ianao. Haleloia! Faharoa ny teninao na ny vavanao no mahatonga anao hanan-javatra be dia be avy amin'Andriamanitra. Izay manaiky an'izany tiako hidera ny Tompo izy. Matio toko fahafito andininy fahafito. Mangataha dia omena, izay rehetra mangataka no hahazo. Hahazo zavatra ianao noho ny vavanao. Jakoba toko fahefatra andininy faharoa. Tsy manana ianareo satria tsy misy tsy miteny. Tsy voavonjy mihitsy ianao amin'io vavanao mikombona io an. Tsy manana ianareo satria tsy mangataka. Te hanana ve ianao? Inona izany tokony atao? Inona no tokony atao? Dia mangataka amin'ny inona? Inona no ampiasaina amin'izany? Tongotra ve? Sa maso mivandravandra fotsiny? Inona no ampiasaina amin'izany? Atanatanao ny vavanao dia fenoiko zava-tsoa. Aleloia! Fahatelo, ny vavanao no hahavoky anao. Inona hoe ny hahavoky anao? Ianao moa mihinana amin'ny inona ianao sao dia mba mihinana amin'ny orona? Izany no mahatonga anao mikofona foana isaky mihinam-bary sady mihinana ao be resaka. Ianao moa ianao no tsy kofona sy ny rovaka. Sahala misy olona mifandrombaka aminao ireny. Izany no mahatonga anao kenda indraindray. Satria inona? Tsy haiko hoe mihinana ny masonao ve mihinana sa inona ny mihinana e? Inona ny mihinana inona? Vava. Teo voky ve ianao? Atanatanao ny vavanao. Mihinana. Haleloia! Salamo faha 81 andininy faha 10. Atanatanao ny vavanao dia ho fenoko. Dia ho feno ve ianao? Tianao feno ve ny fiainanao? Hitanao an, ny olona ny tapany ihany no Ny tapany no Ny kobana zany, ny fantatrao moa ireny kobana ireny, mandroatra ny hafarany ireny. Fa ny olona rehefa feno zany, rehefa ny olona miteny aminao zay, ny tapany ihany ny kobana, mba mieritreritra, mba malalà menatra. Fa ianao zany rehefa feno a, mitombina tsara, milamina tsara. Aleloia! Noho izany, raha tianao mba ho feno, dia ny vavanao. Miankina amin'ny fahaizanao mampiasa ny vavanao, miankina amin'ny miankina amin'ny teny lazainao, miankina amin'ny vavanao no hahatonga anao ho feno. Tianao feno ve ny fahasoavan'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao? Tenin'Andriamanitra dia milaza fa mitomboa amin'ny fahasoavana. Tokony ho feno Fanahy Masina isika. Tokony ho feno hery isika. Tokony ho feno ny zavatra rehetra isika. Haleloia! Tsy manan-java-mahory izay rehetra matahotra an'i Jehovah. Fa ahoana ny hahatanteraka an'izany? Aza adino ny vavanao. Mila ny vavanao. Mila ny fahefatra. Ny vavanao na ny teninao no mahatonga anao ho feno hery. Aoka ho fantatrao tsara fa ny herin'Andriamanitra dia midina, dia mirotsaka avy eo amin'ny vavanao. Ny herin'Andriamanitra hoe midina dia mankaiza? Ah, misy izany mieritreritra hoe ao an-tampon-doha. Hum, tsy izany mihitsy. Atanatanao ny vavanao. Baiboly dia milaza, henoy tsara, any amin'ny Korintiana voalohany toko faha 12 andininy faha 13, fa isika dia nampisotroina ny Fanahy iray ihany. Nampisotroina inona hoe? Isika izany dia misotro ny Fanahin'Andriamanitra. Misotro ny herin'Andriamanitra. Jereo rehefa feno Fanahy Masina ny olona tamin'ny andro Pantekosta. Dia tsy hoe ohatran'ny tsy hoe akory sahala amin'ny hoe nitsofin'ny rivotra izy ireo. Fa ny Baiboly dia milaza fa izy ireo dia sahala amin'ny mamo. Fa maninona ny olona mamo? Ahoana no mahatonga ny olona anankiray ho mamo rehefa be dia be loatra ny toaka nosotroiny? Tsy hoe nihinana toaka izy, tsy hoe nandro tamin'ny toaka izy, nanasa tongotra tamin'ny toaka, fa nisotro toaka. Koa ny olona feno Fanahy Masina tamin'ny andro Pantekosta dia ny fijerena azy toy ny hoe mamo, ary hoy lazain'i Paoly Apostoly manao hoe, Aoka tsy ho mamo divay ianareo, fa amin'izany dia misy fanaranam-po amin'ny ratsy, fa aoka ho fenoina ny Fanahy Masina. Misy sary itovizan'ny olona mamo sy ny olona feno Fanahy Masina. Ny itovizany dia ity, samy miditra avy eo amin'ny vava avokoa. Toaka miditra eo amin'ny vava. Ny herin'Andriamanitra ny Fanahy Masina miditra avy eo amin'ny vavanao. Izay manaiky an'izany tiako hidera ny Tompo izy. Mihaino tsara ve tsika rehetra? Eny tsara. Rehefa feno ilay olona dia miakatra miakatra. Sahala amin'ny tavoahangy ihany io. Dia tonga eo amin'ny safo-vavany. Dia rehefa tonga eo amin'ny vava ilay izy dia izay mahatonga anao manomboka miteny amin'ny teny tsy fantatra. Satria ny vavanao no fitaovana raisin'ny Fanahy Masina tanana voalohany. Satria io no nampiasainao mba handray azy. Mafimafy ny Aleloia amin'izany. Haleloia! Ny vavanao no hafeno ny Fanahy Masina anao. Vavanao no hahatonga anao feno hery. Haleloia! Rehefa tsy miteny ianao, rehefa tsy mivavaka ianao, rehefa tsy mangataka ianao, tsy hisy zavatra ho azonao mihitsy. Fahadimy, ny teninao no fitaovam-piadiana entinao miady amin'ny fahavalonao rehetra. Ny teninao no. Misy zany aloha ny eto tena manambavy e! Nareo le mangingina reo a! Voamariko daholo, misy vavy ianao io a! Teneno leo akaikinao ah! Eto moa tsy ampiasaina fa tehirizinao le izy. Vavy ary alavitra ary fotsiny oadizany tsy mahalala ilay sera Josephine ndray zay! Kay! Lela ohatry. Izay lava lela. Fa mba fantatrao moa hoe ny vavanao na ny lelanao dia tena fitaovam-piadiana entinao miady amin'ny fahavalonao raha tianao handresy ny fahavalonao rehetra. Raha tianao handresy ny fahavalonao rehetra dia aty misy fitaovam-piadiana any aminao vava. Ny vava dia fitaovam-piadiana tena azo ampiasaina mihitsy ao amin'ny tontolo ara-panahy. Ohatra, tenin'ny finoana. Korintiana faharoa toko efatra andininy faha-13, Nino haka dia niteny. Finoana, raiso ny finoana ho ampinga, hazonareo mamono zana-tsipìka amin'ny rehetra rehetra alefan'ilay ratsy. Izay finoana izay dia aseho amin'ny teny. Izay rehetra mino, ahoana ny fomba anehoanao ny finoanao? Ahoana ny ahalalana hoe mino ny olona anankiray? Miteny izy. Hita eo amin'ny teniny, fantatra eo amin'ny teniny. Haleloia! Ary izay finoanao izay, izay miseho amin'ny alalan'ny teninao izay dia antsoina hoe tenin'ny finoana, dia mamono, mandevona ny zana-tsipìka amin'ny rehetra alefan'ilay ratsy. Fomba entin'ny devoly mamely anao dia ny teniny ihany. Fakam-panahy teny anie izany e. Teny. Inona koa ny entinao malina azy? Teny. Raha manafika anao amin'ny teny izy, tafio amin'ny teny. Manohitra anao amin'ny teny izy, tohero amin'ny teny. Haleloia! Mandratra, mandefa, mampitanondrika, manakivy anao amin'ny teny. Davida dia niteny. Davida dia nampahery ny tenany tao amin'Andriamanitra. Ka niteny izy, Aza mitanondrika ianao ry fanahiko. Niteny izy, Aza mitanondrika ianao ry fanahiko. Manantena an'i Jehovah ianao. Ianao aza mikombom-bava izany, teneno ileo akaikinao, tsy hikombom-bava izany intsony aho e. Mila miteny ianao, tenin'ny finoana. Raha mijery itsika any amin'ny Marka toko faha 16 andininy faha 17, dia jereo tsara Marka toko faha 16 andininy faha 17. Izao famantarana izao hanaraka izay mino. Dia hiteny, hiteny amin'ny fiteny tsy mbola hainy izy. Vavy izany e. Ao tsara ve tsika rehetra e? Maro amintsika izao tsy mbola tonga amin'izany. Nefa izany famantarana manaraka mino rehetra. Dia manomboka miteny ny vavanao, miteny amin'ny teny tsy fantatra ianao. Za dia mamporisika mihitsy mba mivavaha amin'ny fitenenana amin'ny teny tsy fantatra. Vava amin'ny fiteny tsy fantatra. Averiko indray, vava amin'ny fiteny tsy fantatra. Io vavanao io vao miteny ianao dia tonga dia mihanjahanja, tsisy secret amin'ny devoly. Andriamanitra ô! Ny vadiko! Andriamanitra ô! Dia tonga dia ren'ny devoly, dia ny devoly no tonga aloha haingana. Fa raha vao codenao le vavakao, misy code io. Hitanao zao ny telephone-nao, aiza le telephone-nao? Iza ny afaka hanome ny telephone-ny ahy zao izy? Mety aty ny telephone-nareo. Fa ny rehetra manisy code ny telephone, ianao tena fetsy mihitsy, misy secret be ao. Hita iny telephone iny. Dia mahay liana le mijery sms fa asianao code iny, code. Le code-nao zany le mitsipitsipika manao an'izao mihitsy. Tsy hita mihitsy. Satria na misy zavatra fenina ao aho a. Dia miala maina. Dia raha tsy izay indray a, rehefa mandefa sms ianao, dia asianao efa fa misy somary bonjour ohatra dia BNJ, bonsoir BNSR, tsy fantatro, misy sasany W, bonne nuit BN 8 amin'izay ry, rehefa mandeha nalefany inona ary tony BN 8. Inona ary zany? Hein, bonne nuit. Fanina mihitsy ianao. Nefa misy morse firesa. Raha misy mpivady ohatran'izany, efa manana morse fa miala maina. Dadanay sy mamanay an, rehefa mia rehefa mifamaly izy mivady dia ma teny avadin'ireo teny frantsay. Izay mbola tsy maika. Fa amin'izao manaova teny frantsay fa tonga dia vakianay mora fotsiny. Dia avadiny le lelany dia teny frantsay ny ampiasainy dia eo fotsiny zay. Dia eo zay, maro mahay teny frantsay kay ry kay olona efa miady kay ry zareo reo. Efa mifamaly. Fa tsy mahalala zay, zay mbola vanaka fotsiny ety any. Ohatran'izany koa. Raha vao miteny amin'ny teny tsy fantatra ianao, vanaka fotsiny devoly. Tsisy zavatra fantany io. Haleloia! Haleloia! Mila miakatra eo amin'ny avo ambony amin'izay ianao. Haleloia! Zaho i Paoly dia miteny tsy fantatra mihoatra noho ianareo. Izay miteny amin'ny teny miteny amin'Andriamanitra fa tsy miteny amin'ny olona izy. Derao ny Tompo amin'izany. Ozy hoe misy miteniteny zany dia inona zao no dikan'izany? Ty tena tsy azoko mihitsy ianao. Fa izany hoe teny tsy fantatra teneno eo akaikinao fa hoe teny tsy fantatra zao ko mbola inona ny dikan'izany? Haleloia! Haleloia! Ah, tsy te hiditra lavina iny ah, lalina be iny ah, fa ajanoko hatreo fotsiny ah, fa ny Ray mety tonga eo amin'ny vavanao izany ah, Fanahy Masina mamonjy anao, Fanahy Masina anie hamonjy anao, ahoana fomba hamonjeny anao? Ah, fitaraina tsy azo tononina, mafimafy ny haleloia amin'izany, haleloia! Ajanoko teo lalina be iny ah, fa sao dia manjary mivoana aho ah, fa tiako tsindriana fotsiny ah, dia tena fitaovam-piadiana mahery vaika io ny vavanao, deraina ny Tompo amin'izany. Dia tohizany eo ah, teny amin'ny fiteny tsy mbola hainy ah, handroaka demonia amin'ny anarako izy. Haninona tsara hoe? Dia ahoana ny fandroahana devoly? Inona no tena miasa amin'izany? Dia misy ity rahalahy anankiray mandroaka devoly, olona anany. Io baiboly io no alainy, ilay baiboly efa matevitevina, velesiny amin'iny ilay tampon-dohan'ilay olona. Ka raha olona efa marary an-doha no velesinao ny marina tonga, raha izaho aloha anie mively an'izay mantsy tonga dia torana mihitsy. Indrindra ilay baiboly katolika iny manko mbola misy boky mbola ma. Vizana tanteraka ilay olona raha azon'iny. Dia misy koa anankiray mandroaka devoly. Dia io tanana io, io lohan'olona io nihetsiketsehiny. Indray mandeha izany hoe miala ianao, miala ianao, miala ianao, miala. Ilay nanao an'iny, eo amin'ilay vavany ketoan'ilay demoniaka indray mandeha fa nisokirina, kendaina mihitsy ilay dia kendaina mihitsy. Fa tonga dia nivonto mihitsy ilay tanako ireny rorana, rorana misy demoniaka. Tonga dia misy poizina, vonto mihitsy ilay tanan'ilay frera avy eo. Ka rehefa mandroaka devoly iny, androaka, androaka, ahoana fandroahanao azy? Inona miasa amin'izany? Vava, vava. Inona tsara hoe? Hamonjy anao anie ny vavanao. Handositra eo alohanao anie ny fahavalonao noho ny vavanao. Satria manonona ny anaran'i Jesosy. Miteny ny tenin'Andriamanitra. Haleloia! Deraina ny Tompo amin'izany. Ka tena ilaina ny vava. Fahafito, fahenina. Ny teninao no mamelona anao. Raha te ho velona ianao, ao amin'ny teny no misy fiainana. Samy eo amin'ny vava daholo, eo amin'ny lela daholo ny hery mamelona. Haleloia! Haleloia! Rehefa hozy ianao hoe faly aho izany, dia tena ho faly tokoa ianao. Rehefa hoy ianao sambatra, dia hitanao fa ho sambatsambatra ianao. Rehefa hozy ianao hoe tena mahafinaritra rangahy ny fiainana, dia ho tanteraka aminao izany. Rehetra ianao tena ho lasa ny fiainako, dia hitanao fa rehefa hoe ianao zany tsy milamina, dia hitanao vao na amin'ilay tarehinao ary tonga dia manomboka any amin'ny tarehinao, manomboka avy eo amin'ny vavanao mihitsy, dia tonga dia any amin'ny tarehinao, ohatran'ny tsy milamina izany. Raha mahasosotra ahy, ny teninao no mamelona anao. Haleloia. Ary farany an, ny tenin'ny vavanao dia mataona olona. Te hilaza aminao aho, ny tena harena dia olona. Inona hoe ny tena harena? Haka ohatra fotsy amintsika aho. Tato ato izao dia nihabe ny rakitra. Nanina hoe ny rakitra? Mafimafy moa e. Ao ve seramely ao? Mafimafy ny aleloia seramely a. Zany izy. Reo ny mpanisa rakitra. Miakatra ve izy eo sa tsy miakatra? Miakatra sa tsy miakatra? Miakatra be. Asio tiaka ho an'i Jesosy aloha amin'izany. Fa inona mahatonga an'izany? Inona ny mahatonga an'izany? Ny mahatonga an'izany a, tsy hoe mihamihena ny olona eto, fa mihamitombo ny olona eto. Ny olona no tena harena. Ny olona no tena harena. Misy mpivarotra eto, sera voahirana izao mpivarotra eto, ho anareo any Anosy be any. Inona no tena harena inona? Inona ny antony mampakatra ny recette iny? Rehefa be dia be ny olona mividy vary. Fa rehefa tsisy olona mividy eo, dia tsisy vola eo. Ny olona no tena harena. Te ho mpanan-karena ve ianao? Mila mahazo olona be dia be ianao. Teneno ilay eo akaikinao, mila mahazo mpino be dia be tsika hoe. Tsy hoe hitombo ny rakitra, fa rehefa tonga any an-danitra, ho fanahin'olona anankiray, kintana iray. Ao tsara ve tsika rehetra? Noho izany, miankina amin'ny fanahin'olona azonao eto no toerana ametrahan'ny Tompo anao any. Na ianao hipetraka amin'ny trano bongo kely, na hipetraka amin'ny tena lapa ianao. Ny olona tena mpanarato fanahy, ny olona tena mahazo olona be dia be, ny olona tena nataona fanahy ho an'i Jesosy Kristy no tena voasatroka satroboninahitra, haja voninahitra any an-danitra. Haleloia! Ny olona no tena reny, hatreto ka hatrary an-danitra. Fa hoy ny lazain'ny ten'Andriamanitra manao hoe, Ny vokatry ny marina dia azon'aina, ary ny hendry mataona olona. Ohabolana toko faha-11 andininy faha-30. Ohabolana toko faha-15 andininy fahefatra. Ny teny malemy dia azon'aina, fa ny vava ratsy mandratra fanahy. Ny teny malemy dia azon'aina. Azon'aina, manome fiainana. Haleloia! Manasitrana. Ny endry mataona olona. Misy olona dia mivavaka, Andriamanitra ô, efa dialina 40 andro aho, 21 andro, atahio mihitsy, atahio ny business, nefa ianao a, ny teninao amin'ny kilianao mitefotefoka. Avy any ilay kilian avy any. Ody, ody, ody. Ody ohatrin'inona e? Tsy hitanao varavarana efa mivoha io. Avy indray ny anankiray. Ohatrinona ity, ohatrinona ity, ohatrinona ity, ohatrinona. Eh, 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 ty tanana aza kitikitihana, aza mafana tanana ny friperie rehefa tsy vidy mandeha any. Masokarena anie, misy masokarena. Ny vavanao a, maranitra loatra, lam. Zany mahatonga anareo mivady. Indraindray dia tena mivadiko pasitera, mivadiko pasitera. Tsisy hivavaka ho an'ny vadinao zany eo. Ianao no entiko amam-bavaka. Ianao no entiko amam-bavaka. Ianao no entiko amam-bavaka. Alléluia! Ny olona antsika indray dia maika hitondra, hitondra amam-bavaka. Ianao, pasitera eto am-, tsisy hitondra ny, ianao, ianao manatona, ianao no entina amam-bavaka. Dia ovain'ny Tompo ianao, ataon'ny Tompo alefa fanahy ianao, omena anao ny teny izay mitondra fiainana. Haleloia! Raha mahatsiaro tena ianao manana olana ny vadinao fa ianao no vahaolana ho azy. Indraindray anie marina ihany le tenin'ny gasy manao hoe vitsy mikitrana irery ka mba hahatonga an'le vitsy mikitrana dia ianao mila ovaina mba tsy ho vavy maneno fa mba mpamaha-trano malemy fanahy. Ka na dia mivazavaza milelalela aza izy, rehefa mangina ianao malemy fanahy, mangina ho azy izy. Na ny olona any ambadika ary, lasa adala ve le rangaho e? Ohatran'ny tsisy mamaly ny ohatran'izy ireny le, hitanao tena miteny irery, tsy hoe miteny irery fa ianao no mangina, aleloia. Zany hoe dia tsy azonao zany e! Haleloia. Haleloia. Tsy tokony a ataontsika maivan-danja mihitsy a ny teny mivoaka ny vavantsika. Izay manaiky an'izany tiako hanao amen. Eo amin'izay a, henoy kely ity. Tsy tokony ataontsika maivan-danja mihitsy a ny teny aloaky ny vavantsika. Misy izany dia rrrr, MP3 mihitsy. Dia mandeha foana io miteny, miteny, tsisy frein, miteny, mila miteny, amin'izay mafy be le teny. Fa tokony ho fantatsika fa tena misy ako ny tenintsika, misy lanja ny tenintsika, satria ny teny rehetra izay mivoaky ny vavanao dia fanahy, fanahy, baiboly dia miteny ny teny fanahy sy fahamarinana. Mino tsara ve tsika rehetra? Resaka mpino aho eto. Ny teninao dia fanahy. Aza adino re tompoko, ny teninao dia fanahy, misy fanahy io teny io, fa tsy alefanao fotsiny amin'izao, alefanao fotsiny amin'izao, fa fanahy ny teninao. Noho izany, izany fa, ny fanahy maha olona. Fanahy mihitsy mivoaka avy amin'ny vavanao io. Na io fitiavana, na io fankahalana, na io tsy finoana, na io finoana, na maneho fo madio io, na maneho fihatsarambelatsihy, ny fanahinao mihitsy io mivoaka avy amin'ny vavanao io. Mihaino tsara ve? Na dia miseho mahay manamboatra resaka tahaka ny ahoana aza ianao. Vao tsy eo ilay olona dia oay oay iny olona iny tena ohatran'izany, iny tena tsy tiako mihitsy iny tena, iny tena tsy tiako, tsy milay iny olona iny, tsy milay iny e. Fa tsy fiainana maka ny doha, be zesta, eh, tsy ampafiry. Vao tonga anefa ilay olona, salama, salama, mahafinaritra ny volony ry. Ah! Ny vavanao an, dia maneho ny maha izy anao eo anatrehan'Andriamanitra. Tsy eo anatrehan'ny olona. Tsipiko tsara, tsy eo eo anatrehan'ny olona fa eo anatrehan'Andriamanitra. Eo anatrehan'iza hoe? Ny vavanao, ny teninao no fanahinao. Ah, petrako tsara zay amizay mba mahatonga anao hitandrina tsara amin'io vavanao amin'ny zavatra teneninao fa tsy ny tena fanahinao dia ny vavanao satria ny baiboly dia miteny araka ny habeny ao am-po no itenenan'ny vava. Rehefa feno fihatsaram-belatsihy ao anatinao dia mivoaka ety. Dia le miangolangola miteny amizay. Ilay ao anatinao io mivoaka io. Tsy azo afenina io. Ny olombelona mety azonao afenina fa Andriamanitra, Andriamanitra miresaka eo anatrehan'Andriamanitra. Ny olona mety tsy maharaka izay ao am-ponao satria mahay miteny isika, mahay miresaka isika, mahay mihetsika fa Andriamanitra sady mandinika ny fonao no mihaino ny teninao. Haleloia! Mba fantatrao ve fa ny vavantsika dia sakana iray lehibe ary olana goavana ho antsika eo amin'ny fiarahantsika mandeha amin'Andriamanitra. Ny vavantsika, ny tenintsika, dia olana anankiray be eo amin'ny fanompoantsika an'Andriamanitra. Ny vavantsika sy ny tenintsika dia olana farany goavana indrindra eo amin'ny vavaka ataontsika. Ny vava. Inona tsara hoe? Inona hoe? Io no tena olana voalohany. Olana fahafiry io? Voalohany. Io ny olana voalohany. Io no mamonjy antsika. Fa io koa no mahavery antsika. Io no anorahantsika sy amelombelomantsika, ary io koa no mandoro sy mandevona antsika. Jakoba toko fahatelo, andininy fahadimy. Jereo tsara ny tenin'i Jakoba. Jakoba toko fahatelo, andininy fahadimy. Miara-mamaky kely azafady angambany a. Io ndry sisa no vakintsika farany. Jakoba toko fahatelo, andininy fahadimy. Ao tsika rehetra. Jakoba toko fahatelo, andininy fahadimy. Andininy fahadimy. Isa 2 3. Toy izany koa ny lela, rantsana kely izy, kanefa mirehareha fatratra. Indro ny fiavorin'ny antontan-kazo, arehitry ny afo kely, ary afo ny lela, dia faharatsiana tsy hita lany. Eo momba ny tenantsika, dia ny lela mampentipentina ny tena rehetra, ka mampirehitra izao zavatra rehetra izao, sady arehitry ny elo. Ajanontsika kely eo, jereo tsara fa ny lela, ny vava no namonjy anao izay miantso ny anaran'ny Tompo novonjena, fa ny lela koa no mahatonga antsika ho tonga any amin'ny elo. Inona no mahatonga antsika any amin'ny elo? Raha mahatonga antsika any an-danitra ny lela, dia mahatonga antsika ho tonga any amin'ny helo ny lela. Ny vavantsika ihany no hahatonga antsika ho tonga any an-danitra, fa mbola ny vavantsika ihany no mahatonga antsika very any amin'ny helo. Raha afaka namonjy anao ny vavanao, dia afaka mahavery anao koa ny vavanao. Raha afaka namelona ny vava, mamelona, manondraka, dia ny vava koa manontolo mantevina. Noho ny vavanao dia be dia be ny zavatra velona. Noho ny vavanao dia tafavoaka ianao. Noho ny vavanao dia mety mahasarika olona ianao. Fa ny vavanao ihany koa no hamotehanao an'izany rehetra rehetra izany. Vavanao nahazoanao vadinao, mahay miresaka ianao. Ary mindray tsy mahay miresaka fa tena fitiavana mihitsy. Fitiavana. Zay ry zao dia tena resy lahatra. Nanaovako tenim-pitiavana tamin'ny fo madio. Rehefa tena nivavaka aho. Vonona ve ianao hifampitantana amiko? Vakivaky ty rano aza jerena moa izy fa menatra e. Fa ny vava ihany koa no andravana an'izany. Izy, le vorondolo ty. Tsy mahatsiravina. Vava ihany, firifiry moa ny tahaka izany? Nahoana moa no nahatsangana ilay tokantrano nareo? Satria inona? Tena tao ilay fitiavana, dia nivoaka avy amin'ny vava, tenim-pitiavana, mamelombelona, 5 taona tena. Fa rehefa taty aoriana, taty aoriana nanomboka, nanomboka miteny manao, manomboka tsy miteny aloha, izay ny anaovanao azy. Fa aleo aloha ny mahita, aleo miresaka amin'ireo olona miteny ireny a! Za zany dia miteny a! Fa raha mbola miresaka amin'ny vadinao na na mivazavaza aza, aleo mihaino an'io. Fa rehefa ny vadinao zay tsy niteny a! Iny koa no tena loza iny! Sao dia tsy miteny izy. Aiza ny sakafoko e? Tsy miteny izy. Inona no atao laoka? Tsy miteny izy. Aiaiaiaiaiaiaiai. Tena sahirana ianao. Neny a! Ah, ah, afaka hiaraka amiko izy, tsy miteny izy. Tsy miteny. Ino miteny? Fa raha miteny izy tonga dia fantatrao. Tonga dia hitanao no ataonao. Inona nahatonga an'izany? Indraindray nisy resaka tsy nety tao. Nisy vava tao. Ny vavantsika ihany no mandoro, mandevona. Araka ny lazain'ny Tenin'Andriamanitra eto. Io no manasitrana. Io no anasitranantsika ny hafa. Io koa no ody mahafaty. Jereo tsara, voafolaka avokoa ny karazana bibidia rehetra, vorona sy ny biby mandady sy mikisaka. Fa tsy misy olona mahafolaka ny lela, zava-dratsy manam-pijanona, feno ody mahafaty, feno! Feno! Io ihany no hanasitrana antsika. Firy moa ny olona sitrana tamin'ny teninao? Fa mba voaisanao firy koa ny olona potika rava noho ny teninao? Indraindray tsika ihany mamotika ny zavatra nataontsika. Ny vava. Io no hametra anao tsy handroso intsony. Ny vavanao no limite anao. Ny vavanao no ho lenta ho anao. Ny vavanao no mamaritra izay ho anao. Baiboly. dia milaza fa ny lehilahy tanteraka dia tsy mba tafintohina amin'ny teny ary tsy mba manafintohina amin'ny teny. Ny mamaritra na ny hamaritana ny ho lehilahy lehibe ara-panahy matotra dia ny olona tsy manafintohina amin'ny teny, izany mafehy ny teniny ary tsy mba tafintohina amin'ny teny mihitsy. Haleloia! Haleloia! Io no mametra anao tsy handroso intsony. Ianareo, hoy i Jehovah tamin'ny zanak'Israely, naka fanahy impolo izao, nimonomonona impolo. Vao misy kely, oay, oay, oay. Vao miteny kely, toy, eh, hopotsihinao ve ny masonay e? Toy ny mofomofo tony e. Tsisy rano e. Mamonamonaina anay e. Misy zavatra kely, eh, ohatran'izay tany Egypta ihany. Eh, ny tongolo e. Mandeha ny toritenin'i Mosesy, mandeha ny toritenin'i Mosesy, lanitra, dia misy miteny ao, tongolon'i Egypte, ny cocombre. Misy vava zany raha fiangonana. Ny vavany, ny vavany. Noho izany, hoy ny lazain'ny Tenin'Andriamanitra, Miverina ny 40 taona ianareo, ny vavanao no hahatonga anao hiverina hiodikodina any an'efitra. Raha tianao ny tsy hiodikodina amin'io toeram-pahantrana io, amin'io toerana misy anao io, mianara mba hiteny. Aoka ny hanana ny vavany efa mahay ianao, mba hananarako sy hampaherezako ny reraka, hoy ny lazain'ny mpaminany. Mila vava mahay ianao, mila inona hoe ianao? Zany mahatonga anao tsy tafavoaka, miala tsiny. Zany mahatonga anao tsy tafavoaka, zay no mahatonga anao tsy lasa lavitra, satria be vava loatra. Vavanao, ny vavantsika, ny vavantsika, inona tsara hoe? Isika manamaivana an'io. Tadidinao daholo ve ny vavanao? Tokony nazistrena daholo ny resakao rehetra. Fa rehefa tonga any an-danitra isika, dia hoy ny lazain'ny Tenin'Andriamanitra, Ampamoahana ny olona miteniteny foana rehetra izay naloaky ny vavany. Miteniteny foana rehetra, voatahiry ka io. Manam-pahaizana ankehitriny dia miezaka mamoaka, tsy fantatra hoe rahoviana vao tafavoakan'izy ireo, fa miezaka mamoaka ireo feo, satria izy ireo dia milaza fa ireny vatolampy fagolan-tany ireny dia mitahiry feo. Satria ny Baiboly dia milaza hoe, Miantso ity vatolampy ity aho. Dia teo amin'ilay vatolampy izy ireo no niteny sy nianiana teo anatrehan'Andriamanitra fa hanompo an'i Jehovah. Ity vatolampy ity, hozy izy, ny vavolombelona. Dia ankehitriny ny manam-pahaizana dia mitrandraka an'ireny ilay vatolampy, misy feo raketin'ireny. Rehefa tonga any an-danitra, mihaino tsara ve ianao rehefa tsapan'ny fitsaran'i Kristy? Avoaka daholo ireny vavanao, ireny resaka nataonao amin'ny miafina ireny. Eo amin'ny vadinareo miara-matory dia miresaka eo. Araky ny Tompo, aleloia. Iza ary, mba manontany aminareo aho, raha ohatra avoaka eto daholo ny resakareo rehetra. Pasitera, loza mahazo raha izany, ka tsy maintsy ho avy izany ka. Hibebao haingana amin'ity maraina ity. Tena toraka salima mifona Andriamanitra ô, fa raha reny no avoaka, mahana any ambany fandriana misitrika. Marina ve zany sa tsy marina? Aza moa mitana izay manaiky fa marina izany. Tena nanao daholo reto. Raha lasa anabavy amin'ny Tompo, miteny tsika. Io no mahatonga antsika tsy tafavoaka. Hitanao fa ananao daholo tsika. Io no mahatonga antsika tsy mandroso intsony. Raha vao miteny be ianao, tonga dia Andriamanitra, ok izay, hatreo. Hatreo ny zakanao. Mbola, eh, mihaino tsara ve tsika rehetra? Vao zao aza ianao. Inona zao mba anananao iny? Hein? Vao bisikileta ny sasany le bisikileta mba VTT, VTT. Dia mila ho voadona mihitsy ny olona anaovanao azy. Misaky satany tsy manita ve ianao? Miala! Salama e, reo re le le eritrereto vao bisikileta. Ny vavanao anie. Jereo ange ianao vao manana zavatra kely. Jereo ny vavanao. Vao tafita kely, inona zao ianao? Baka. Vao baka ianao zao dia efa misabakabaka ianao. Takarinao daholo atsakala. Jereo vao baka. Dia indreo, hum, hatreo ihany, hatreo ihany. Ny vavanao no mametra limite ho anao. Fa raha mangina ianao, raha mangina ianao, Jehovah hiady ho anao. Raha mangina ianao, voatahirinao ny herinao. Haleloia! Haleloia! Ny mangina volamena. Io vavanao no maneho ianao tena kipantsona, varahana. Fa ny alalàna, manina moa, kapohy kely le cymbale, kapohy kely io. Kapohy. Mihaino tsara tsika. Mafy ihany. Ataovy le maka reny tsofina reny. Alefaso, alefaso, ale... za manome alalana azy. Zay. Alefaso foana. Alefaso. Ohatran'izany, marenina mihitsy ny olona anaovanao azy. Fa maninona? Ny olona raha vao be vava dia vara, maninona moa tsy nataony, maninona tsy nataony mpanamboatra zava-maneno volafotsy io na nataony barika na nataony, fa raha soloina hafa iha tsy maninona, kapohy indray frera. Zany ny varahana aminy, inona hoe? Teneno leo akaikinao, ze mitabataba varahana, ze be vava varahana. Fa ny volamena ze mangina, ianao anie le volamena e, ianao le volamena, ianao le volamena. Haleloia! Le hoe volamena, lafo vidy, misy lanja, misy valeur ianao. Ampakaro ny valeur anao. Ry tovovavy, tovolahy, ampiakaro ny valeur anao. Tsy mila tovolahy be vava, tsy mila tovovavy be vava. Ao ve? Tsy ny vavanao no hampiakatra ny valeur anao. Deraina ny Tompo. Noho izany, ino mahatonga antsika tsy afaka, raha misy mbola te handroso, misy te ho ampiasain'Andriamanitra, misy mbola te handeha lavitra, dia ity ny vava, ny vavanao. Tandremo mihoa-bava, tandremo monomonona. Amin'ny fotoana imonomononana ianao dia ilazana manao hoe akeo izany ny zakanao. Mihaino tsara ve tsika rehetra? Mbola ety an-dalana itsika anie. Tsy maintsy mandalo hevitra e. Fa inona ny hevitra? Hizahako toetra azy, na hanompo ahy izy, hahalalako ny ao am-pony. Asio anatrehan'Andriamanitra rehefa mandalo ady lalan-tsarotra. Tsy fisiana ianao, fa tsy ny zava-misy, tsy olombelona, fa ity. Ny fitiavan'Andriamanitra. Andriamanitra ny antefan'ny masonao. Haleloia! Ny fiombonana Aminy zava-dehibe aminao. Haleloia! Rahalahy sy anabavy amin'ny Tompo, ny vavanao, ny teninao, ny fimonomono, ny fimenomenomanao no alalany hatreo ny zakanao, no mametra fa ny finoanao, mametra ny fitiavanao. Fitiavana manari-keloka betsaka. Haleloia! Raha manam-pitiavana olona iray ianao, raha manam-pitiavana an'Andriamanitra ianao, tsy himenomenona aminy mihitsy ianao. Haleloia! Haleloia! Ny vava no andraisanao zavatra noho ny vavakao, fa ny vava ihany koa no manimba ny vavaka ataonao. Averiko indray, ny vava no andraisanao zavatra hahatonga anao hanana ny zavatra rehetra. Angataho hozy izy izay tianao fa omeko anao. Mety misy fotoana ahitanao fitia amin'Andriamanitra, dia nangataka ianao ary tena nanova ny fiainanao izany. Fa eto aho dia miteny fa ny vavanao ihany no hanimba ny vavaka ataonao. Koa eto dia mampiomana satria misy olona ho asandratr'Andriamanitra eto amin'ny anaran'i Jesosy. Misy olona ho lasa lavitra eto amin'ny anaran'i Jesosy. Dia mampiomana anao ho tonga any amin'ny tany Kanana tsy ho ela ianao. Koa dia ho lazain'i Jehovah tamin'i Mosesy, Manaova hira ianao, fa Izaho dia mahafantatra an'io firenena io, fa hivadika io rehefa tonga any. Noho izany manaova hira sahady ao amin'ilay hira amin'izay manao hoe, Nahatavy Jesorona ka namely daka. Mampiomana anao aho, ho tafavoaka tokoa anie ianao. Fa milaza mialoha aho, raiso ny vaksiny ho anao. Haleloia! Mba hahatonga anao haharitra ao amin'ny fahasoavana. Mila mitandrina tsara ny vavanao ianao. Vava nahatafavoaka anao, vava nandraisanao ny Fanahy Masina, vava no mety nahatonga anao feno hery, vava no mety nanazonao ny zavatra rehetra nangatahanao amin'ny Tompo. Fa ny Baiboly dia milaza ny Jakoba toko voalohany andininy faha-26 fa raha misy manao azy ho mpivavaka nefa mamitaka ny fony, tsy mahafehy ny vavany izy. Zava-poana ny fivavahan'izany olona izany. Be ny vavaka nataonao. He tsy mety mivaly mihitsy Jesosy ô. Eto ianao mivavaka, eto ianao Andriamanitra. Velariko mihitsy ny tanako e. Velariko hatramin'ny varavarana mihitsy ny foko e. He eo amin'ny foko Andriamanitra ô. Tarainanao mianta aminao. Mengoty aminao na hiangoty ianao na hianta ianao mitovy ihany izany. Dia miala avy eto amin'izay ianao. Vao tonga ery ianao. Etsy ianao anie, eh mamindrà fo amiko, mamindrà fo amiko, eh meo tombony aho, tombon'andro aho, fa onerako ny anao, dia mipitrapitra ery. Dia onena nahita anao ilay mangataka ilay Tompo, dia namoy ny trosanao rehetra. Satria tena mahay mangataka ianao, mahay manetry tena, mahay mivavaka ianao. Hita eo amin'ny vavaka mihitsy ny fanetren-tena. Miala avy eo amin'izay ianao. Eh! Eh, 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 mody fanina ity, mody fanina ity. Aty. Andriamanitra ny fony ianao tsy nilaza taminao mody fanina. Eh? Tonga eto ianao mpanota be. Bebaka ianao, Andriamanitra tsy manao ny mody fanina. Fa tena mandray anao tokoa, tena mibebaka. Fa rehefa mahita ny olona anankiray ianao, eh manana avia, ilefa hoe aty, aty, avoay, avoay le volako. Tena ninoako fa nisy trerona mihitsy tao a! Vavy zany a! Norais, olona ve ho rais, mahita olona ve ianao, mihaino tsara ve ianao? Avia ianao rahalahy ty. Ty zany le manan-trosa amiko ty, avia ananako trosa. Avy avy any izy. Za zany le olona, de eritrereto a, jereo tsara nareo. Baiboly de miteny hoe ny trorony de raisiny tamin'ny vozony, de tonga de avy any fotsiny aho zany a. Dia mba inona moa izay fotsiny hoe dia inona? Tsy fantatro inona ary mahazo an'i Pasitera. Fa tokony misy hi mahita ianao androany. Mpahalala miaraka amin'ny vava. Hum, tsy mahalala avoay. Vava re zany e. Anao zao dia ataonao ilay tena izy. Vava zany vava, tsy mafehy ny vavany nefa avy nivavaka, azon'azy famindram-po, dia jereo tsara foana ny vavan'izany olona izany. Nivavaka ianao, amen sa tsy amen? Nisy ranomaso navoakanao teo anatrehan'ny Tompo, amen sa tsy amen? Nisy tena fo tsotra navoakanao, dia arovy tery izany! Amin'ny fomba ahoana hitehirizana an'izany? Vavanao. Izay rehetra nivavaka, izay rehetra niatoraka teo anatrehan'Andriamanitra, rehefa tonga any an-trano, ahatsaharo amin'izay filelalela-na vady io. Nisy vavaka natao e, tany am-piangonana, fa tsy aty mivavaka dia tonga any. Aiza ny variko? Variko a! Zany aho mampidi-bola ato an-trano ato e! Ty vavy e! Tsy mahafehy ny vavanao mihitsy ianao. Olona mpivavaka anie ianao e! Amen sa tsy amen? Haleloia! Ny vava sy ny teninao ihany no mampitsika ny herin'Andriamanitra nampidinina ao anatinao. Misy olona dia ohatran'ireny siniloka ireny mihitsy, ohatran'ny ampidininao izany. Fa tena eo zany enao variana mampidina maninona ary ty otrany tsy mety feno ty mihitsy. Gaga enao fa lotsaka daholo ny manodidina rehetra eo. Eh sy ny loaka. Ary ny baiboly dia misy fa misy ozy izy mampiditra manangona dia manangona zavatra ao anaty kitapo loaka. Izay miditra dia mivoaka daholo. Inona mahatonga an'io? Vava. Vava tsy voambina. Ny vava no andraisanao hery. Haleloia! Mandray hery. Eto tsika dia mandray hery. Mila tanatanananao ny vavanao. Za zao eto mahita, mandeha ny ten'Andriamanitra. Misy tena misokana. Haleloia! Mazoto manao ny tany mitanatana vava mihitsy izy. Mandre ten'Andriamanitra. Tena tenin'Andriamanitra zany. Deraina ny Tompo amin'izany. Tandremo fotsiny sao dia misy lalitra misendra mandalo, miambena tsara fotsiny ianao, aleloia. Fa dia izany tena variana rehefa tena miditra ilay ten'Andriamanitra dia tena dia avy eo amin'izay ianao mbola mivavaka indray ianao avy eo, mbola mitanatana vava koa ianao, dia midina ny herin'Andriamanitra, midina ny herin'Andriamanitra, midina ny herin'Andriamanitra, haleloia! Dia feno hery ianao. Fa rehefa avy eo, iny ilay hery noraisinao iny, Rehefa tsy mitam miambina ny vavany dia mitsika vetivety avy eo amin'izay vao mivoaka etsy dia efa ahoana ahoana lahy ahoana ahoana tena ah tena eo dia miresaka dia manomboka eto tonga any an-trano miresaka miresaka dia mipetroa mihitsy dia miresaka aha hii avy moa kia ty ah inona rahalahy inona ny serany rahalahy dona kely rahalahy. Domina mihitsy dia mivoaka ihany. Dia oay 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 oay. Adiny iray mivavaka teto a. Fa adiny 3 resaka fotsiny indray avy eo. Le resaka mihitsy inona dia resaka mandeha ho azy dia ya tena ahoana reo zalahy miara-manonja ao e. Tena inona mba tena tapaka ny jiro, tapaka ny rano, tapaka ny téléphone, tapaka daholo. Dia tady voateny daholo. Dia tena dia tena ohatran'ireny le le mpanao gazety ireny mihitsy ianao. Sosoa isa-maraina. Dia mitsika lery, mitsika lery. Ohabolana 4 andininy 8, Ho lavo ny adala maro vava. Ny hery sy ny hosotr'Andriamanitra ao anatinao dia voatahiry ary tehirizina amin'ny fahanginana. Izay mino an'izany tiako hanao amen izy. Mila hery ianao, izany mahatonga anao eo amin'ny fotoana tena tokony hanafihana amin'izay. Tsika ny herinao, malemy ianao satria be resaka talohan'izany. Rehefa hanatrika ady ianao, rehefa hanatrika olana ianao, misy olana eo amin'ny fiainanao. Baiboly dia miteny, amin'ny fahanginana sy ny fatokiana no hisian'ny herinareo. Tsara miandry ny famonjen'i Jehovah amin'ny fahanginana. Andrasana amin'ny fahanginana fa tsy amin'ny tabatabana. Misy zavatra andrasanao. Marina sa tsy marina? Fa raha tena miandry an'i Tompo ianao, aza mitabataba intsony. Teneno eo akaikinao, aza mitabataba intsony. Aza be resaka. Mianara ny hangina e. Mba manandrama re ny mangina e. Fa tsy hoe ambavanao ambava, miteny ny vadinao, zany ny olanao, zany ny olanao. Tsy hoe akory, tsy ho an'ny vehivavy ihany na ny lehilahy. Tsy hoe nefa te handamina, dia mila, zao manko, raha vao mangina ianao frera, dia manjary ataony hoe, ataony hoe tsy manana ny marina. Tsia, tsy izany mihitsy. Nisy fotoana Jesosy nangina, ianao ve mpanjakan'ny Jiosy? Mangina, eny na namela, mangina izy, mangina, nametraka ny adiny teo amin'ny mpitsara marina. Amin'ny alalan'ny fanginanao no ametrahanao ny adinao amin'ny mpitsara marina, fa vao miteny ianao dia mandray an-tanana an'ilay adinao ianao. Atsaharo ny fitenenana, aoka hangina, sarao ny Tompo ny adinao, amin'ny fanginana no hidiran'Andriamanitra tsy eto eo amin'ny fiainanao. Mino an'izany ve ianao? Nanandrana an'izany be dia be aho. Aleoko mangina, mangina fotsiny. Dia tsy hoe mangina dia miteny anaty. Misy anie mangina fa miteny anakam-po. Le tsy manjary ty, latsahan'ny varatra ty. Miredy mirehetra miteny mitabataba mihitsy ao anatiny ao. Razoko ty a! Kentakentaiko, hitsakitsako. Ao anatiny tsy miteny ny vavany a. Tsy izany le izy. Tsy izany. Vavaka ho azy. Vavaka ho azy. Haleloia! Haleloia! Ny vava tsy voambina sy mihoatra na dia indraim-bava monja aza dia ampy hanova ny anjara voatendry ho anao. Mihaino tsara ve tsika reto? Vava tsy voambina. Vava inona hoe? Ny ray mandeha monja. Impiry? Mba indroa kosa moa e. Jamais 203 hoy ny vazaha. Indray, ny ray mandeha monja. Impiry hoe? Ny ray mandeha monja dia afaka hanova ny anjara voatendry ho anao. Ary mila mitandrina amin'io vava io. Tsy miverina indroa. Avy avy any i Rebeka. Tsy niteraka Rebeka. Nefa tena tian'i Jakoba. Rahely niteraka foana, niteraka, niteraka foana. Dia lasa any amin'i Rahely ny fony. Dia any foana matory Jakoba. Fa nasorena mihitsy i Rahely taty aoriana. Nanao vava amin'izay izy. He! Za tena tsy tiana mihitsy e! Nefa za anie no tena tianao e! Za no tena voaloham-pitiavanao e! Hitako anie masonao tany amiko foana tamin'izay mbola tany amin'ny tranon'i Dada e! Ho faty mihitsy, aleoko maty mihitsy aho! Aleoko maty mihitsy aho! Dia tezitra Jakoba. Za ngozy izy solon'Andriamanitra na momba anao. Dia hoy ny tenin'i Rebeka, aleoko maty! Aleoko maty. Ny ray mandeha ihany, tsy mila mamerina indroa ianao. Izay teny izay dia miantso ny fanahin'ny fahafatesana. Tsy namerina indroa. Jereo tsara fa Re, Rae, Rebeka dia, Rahely, Rahely dia maty, Rahely dia maty voalohany. Raha handeha lalana hiverina any amin'ny tany Kanana izy ireo. Maty tanora Rahely. Ny vavanao. Ny ray mandeha ihany. Ianao dia hoe aleoko maty rangahy. Tsy hiverina indroa intsony zay a. Leo aho tsy te hipetraka eto. Tsy hiverina indroa intsony zay. Zay ihany dia ampy. Za rangahy ohatra nefa aleo tsy te hivavaka ato amin'ity fiangonana ity intsony a. Aza averina indroa fa zay dia ampy. Zay mahatonga anao tsy tafajanona eto intsony. Za rangahy tena hiala amin'ity trano ity, tena hisaraka amin'ny vadiko, tsy hiverina indroa zay. Dia manomboka misintona fanahy fijangajangana zay. Ny teninao indray mandeha monja, aza mihoa-bava. Teninao indray mandeha monja Mosesy dia nanao an'izany. Nirahana izy, vatolampy, ndana, eto ny teny. Teneno ny vatolampy, inona hoe ny tenenina? Vatolampy. Io no tenenina, tokony teny hoe amin'ny anaran'i Jesosy. Voaka rano. Ohatr'izay. Fa tsy izay indray! Tonga tany indray izy. Efa tena mahazo amiko reto le mafy loha mpino mafy loha reto. Tsy manaja mpanompon'Andriamanitra, tsy mahay tiavina. Mamay reto androany. Za indray nentim-po avy any, satria efa reraka ny ady sy ny tabataba. Dia rehefa tonga teo amin'ny zanak'Israely, tsy ilay vatolampy ry tenenina, reto indray ny tenenina. Raha tokony hiteny ilay vatolampy aho, reto indray ny tenenina. An'ity vatolampy ity ve? Hein? An'ity, an'ity, hein? Ty, ty, jereo tsara ty, an'ity vatolampy ity, namako rano an. Tsy izany. Nirahana ianao evangelisation, nirahana ianao ny amin'ny voninahitr'Andriamanitra, nirahana ianao hitarika fa tsy ady aman'olona. Amin'ity, eh, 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 amin'ity, nareo reo, reo, eo lehilahy, reo, reo, amin'ity, ty, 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 vatolampy ty, sady mandeha ny tanany, kapoka ny, arotrany, dia mankapoka fanindroany. Hoy Andriamanitra, Mosesy a, tsy nanome voninahitra ahy eo anatrehan'ny ny olona ianao, nanamavo ahy ianao. Noho izany, tsy miditra ny tany Kanana intsony ianao. Tezitra Andriamanitra. Inona nahatonga azy niombaomba? Satria noho ny tsy finoan'ny olona. Reraka Mosesy. Reraka izy. Tafintohina izy. Nentim-po izy. Dia nihoa-bava. Andriamanitra tsy mijery izay mety mahatafintohina anao. Andriamanitra tsy mijery izay mety faharerahanao. Andriamanitra mety tsy mijery izay antony fa ianao mihoa-bava. Tandremo mihoa-bava, tandremo mihoa-bava. Taty aoriana ny vavak'i Mosesy, Andriamanitra ô mba hiditra ny tany Kanana, mba avelao re, mba efa eto kely eto fotsiny anie. Eto eto a, fa mandingana kely ohatran'ny hoe eh, ohatran'ny Isotry sy Andavamamba, fanakaiky ihany. Efa eo akaiky eo. Dia mba avelao re mba mba handeha hiditra kely. Ok! Hoy Andriamanitra, aza miresaka ny amin'izany intsony ianao. Jereo tsara. Ok! Aza asiana resaka intsony izany. Fa Josoa no tendreo hitondra ny zanak'Israely. Tsy niditry ny tany Kanana mihitsy izy. Io no tena tantara tena mahaontsa indrindra. Tena mahaontsa. Ilay lehilahin'Andriamanitra nanaovana nampiasain'Andriamanitra, ilay lehilahin'Andriamanitra nitafy fahalemem-panahy indrindra tety ambonin'ny tany. Tsisy mpaminany tahaka an'i Mosesy. Resahan'Andriamanitra mivantana fa arakaraky ny haavo ara-panahinao no lanjan'ny teninao. Haleloia! Lehilahy tanteraka, tsy mba tafintohina amin'ny teny. Izay no mahatonga ahy hiteny. Ny vavanao no mametra ny maha izy anao. Raha te hiakatra ambonimbony, fehezo tsara ny vava manomboka androany. Io no mahatonga anao tsy lasa lavitra, io no mahatonga anao tsy tafavoaka, io no mahatonga an'Andriamanitra tsy mampiasa anao. Vava, takatra daholo ry iana manao an'izao, iana akorondrano, Pasitera Raymond, Pasitera Donna. Ataonao inona ireny olona ireny? Inona no idiranao amin'izany inona? Fa ianao ahoana? Raha te ho lasa lavitra ianao, raha te ho lasa lavitra ianao, aza tafintohina atsy, aza tafintohina aroa. Jereo ny lalana, jereo ny mission nampanaovin'Andriamanitra anao, raiso ny teny, dia hiseho aminao ny voninahitr'Andriamanitra, dia hampiasa anao Andriamanitra, kapohy ny vatolampy dia hamoaka rano i Jehovah. Deraina ny Tompo amin'izany. Fa ity, ianao variana, adinonao ny mission ampanaovin'Andriamanitra anao, fa ity, ny olona nikapokapohinao amin'ny teny, idir, teneninao atsy, teneninao aroa. Farany nihoa-bava, rehefa tsy mampiasa ny vavanao amin'izay tokony hampiasaina azy ianao, dia ity ampiasain'ny devoly hamotika anao. Enga anie mba tsy hisy olona eto a, hoe noho ny teny indray mandeha monja, dia miova ny zavatra rehetra. Mivadika ny zavatra rehetra. Ho tafita anie ianao amin'ny anaran'i Jesosy. Tsofina rano amin'ny anara-maherin'i Jesosy anie ianao. Hamonjy anao anie ny vavanao. Hanampy anao anie ny vavanao. Hahita ny voninahitr'Andriamanitra anie ianao noho ny vavanao. Ho sitrana ny aretinao noho ny vavanao. Handositra ny devoly noho ny teninao amin'ny anaran'i Jesosy. Hasarika olona anie ny teninao. Deraina ny Tompo amin'izany. Haleloia! Haleloia! Ianao aza miteny iny teny tsy nahy, io ny olantsika. Misy ohatran'izany. Ny olona mamo a, mihaino tsara ve tsika rehetra? Ny olona zany rehefa mamo a, fantatra, manomboka mirediredy, oay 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 mamo. Misy olona nananganaka zay mandrisika iny mamo izy a, dia miteny ratsy, variraraka, tabataba. Dia rehefa avy eo amin'izay sinda tonga dia ampahatsiarovina, za ve zany? Tsy za zany ka, tsy za zany ka. Tena olona tsotra be, tena milamina be, tsy zaza za ve nahavita an'izany? Dia laza izy, tena tsy fidiko ka, tsy fidiko. Misy olona ohatran'izany miteny tsy nahy, miteny tsy nahy. Tezitra kosa, Andriamanitra tsy mizany hoe nite, teny tsy nahy ianao. Aza manao hoe niteny tsy nahy teo anatrehan'ny anjely aho, fantaro fa eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra ianao. Haleloia! Haleloia! Na mahatsapa an'izany izany ny olan'ny zanak'Israely, tompoko, mahatonga azy monomonona ary nahatonga azy tsy niditry ny tany Kanana. Tsy miaina amin'ny fahatsapana hoe eto aminay Jehovah. Fantaro fa n'aiza n'aiza alehanao, miaraka aminao ny Tompo. Moa tsy izany va ny vavaka ataontsika? Tantano Andriamanitra ô, mijoroa eo anilako Andriamanitra ô, eny aza mahafoy ahy Andriamanitra ô. Fa tena tanterahan'ny Tompo anie izany e! Haleloia! Dia miteny amin'izay ianao, dia hoy anie ny teny tsy nahy, satria ianao tsy malala, fa ny Tompo anie eo anilanao e! Ny Tompo miara-mandeha aminao, ao amin'ny fanatrehan'Andriamanitra ianao e! Tandremo miteny ny teny tsy nahy, niniana mampatezitra anao a, niniana ataon'ny olona anao a, hamonjy anao hatrany anie ny vavanao, hamonjy anao hatrany anie ny vavanao, Aleloia! Aza manaiky ho latsaka amin'ny fandrika malama ataon'i Satana ka hiôba avy. Nanay ohatran'izany tsika mpitarika, raha misy mpitarika eto, ndray mety ataon'ny mpino dia mitezitra ianao dia lasa. Za niaina tamin'izany, fa zay no tena fanisany. Dia tonga dia tena ataoko mamay ireo androany. Hum? Tifitifiriko amin'ny toriteny ireo. Andriamanitra anie tsy nanao izany e. Kapohy ny vatolampy fa tsy ireo olona ireo no tenenina. Ny antsika rehefa tafintohina amin'ny zanatsika, tena tsy manjary mihitsy reto. Dia efa tsy manjary mihitsy ilay zaza. Ka efa noteneniny nga miverina tsony iny. Tsy miverina tsony iny. Ny vava tena mila mitandrina tsika. Goavana be ny zavatra ateraky ny vava. Mba fantatrao inona ny fahotana tena tsy voavela heloka intsony? Fahotan'ny vava, ny fitenenan'ny ratsy ny Fanahy Masina. Fitenenan-dratsy, teny, teny, tsy voavela heloka intsony. Na dia fona ho anao aza ny kristiana rehetra eran'izao tontolo izao, na hitsangana eo tanan-kavanan'Andriamanitra Jesosy hifona ho anao, tsisy famelan-keloka intsony. Izay miteny ratsy ny Fanahy Masina, na ankehitriny na amin'ny ho avy. Fahotan'iza ny fahotan'ny vava? Mila mitandrina isika ny vavantsika. Goavana be io vava io. Io no mamonjy, io no mamono, io no mamelona, io no mandratra, io no manandratra, io no mampietry, io no mitondra antsika any an-danitra, io no mahatonga antsika tonga any amin'ny helo, io no mametra ny hoavinao. Teny indray mandeha fotsiny, mampiova ambadika, ambony ambany ny zavatra rehetra. Ary tsy ho tonga any amin'ny tanjonao intsony ianao. Misy olona tsy mety tonga any amin'ny tanjony intsony, tahaka ny zanak'Israely. Mosesy koa anankiray. Mila miambina ianao. Amen sa tsy amen? Iza re no mba mino an'izany anatra izany e? Miteny an'izany eto amin'ny anaran'i Jesosy aho, satria ianao le olona anankiray izay manana tanjona, anjara voatendry. Miandry ianao ny lanitra. Miandry ianao ny lanitra. Haleloia! Koa dia manoro hevitra anao ny Tenin'Andriamanitra, tandremo ny vava. Tenin'Andriamanitra dia milaza fa teny maro tsy lozan'ny ota, izay mafehy ny vavany no hendry. Hisy olona ho hendry eny andro any. Hisy olona hendry eny andro any. Hisy olona hendry eny andro any. Ianao le lehilahy anankiray, vehivavy anankiray ho hendry. Ary ny Baiboly dia mitsodrano anao fa ny hendry dia mirapiritaka ny famirapiratry ny lanitra. Ny hendry dia mataona olona. Haleloia! Haleloia! Voatahirinao anie ny fahaizanao, voatahirinao ny maha izy anao hatramin'ny fahasalamanao. Haleloia! Fantanao inona nahatonga ny tension niakatra? Nisy fotoana tena ary nanomboka nandray fepetra teo amin'ny fiainako. Nisy fotoana mararirary an-doha noho ny amin'ilay asa. Alahady, alatsinainy, tena be dia be ny zavatra rehetra. Dia ny ankizy moa amin'ny maha ankizy azy dia mitabataba. Dia nisy fotoana tena tsaroako tsara indroa izay a. Dia tezitra aho, dia rehefa tezitra dia tena tezitra miaraka amin'iny dia vao maika tonga dia sahala amin'ireny ho tapaka ireny aty amin'ny ato. Na tsy narary an-doha aza, lasa marary an-doha tampoka, miakatra fay aho, tsy hanao intsony aho. Dia manomboka mangina milamina, dia na marary an-doha milama dia sitrana ho azy. Io kay mamparary io. Ho voatahirinao ny fahasalamanao rehefa mahay mangina ianao. Voatahirinao anie ny fahasoavan'Andriamanitra. Iza re no mba vonona Tompo hanolotra ny vavany amin'ity anio ity? Iza no vonona hanolotra ny vavany voafehin'olona daholo ny zavatra fa ny lela tsisy mahafolaka azy. Tsotra ihany. Ny Ray no mahafolaka an'io ny Fanahy Masina. Fanahy Masina! Haleloia! Iza re nanolotra ny lelany amin'ity maraina ity? Atolory ny lelanao, manomboha midera ny Tompo. Tsisy mamoaka mamy sy mangidy. Ok, rehefa atolotrao angazen'Andriamanitra zavatra anankiray, dia tsy azon'ny devoly angazena intsony. Angazeo an'Andriamanitra ny vavanao androany. Haleloia! Haleloia! Raha misy olona mbola mpiteny ratsy mpanompo eto, atoloro an'i Jesosy. Hanafaka anao anie Jesosy androany. Hivavaka isika. Raha misy vehivavy eto, misy rahalahy, rehefa tezitra izy mbola miteny ratsy. Misy vehivavy tonga eto, efa mivavaka izy, fa rehefa tezitra izy mbola manompa ihany, mbola miteny ratsy ihany. Enao mihitsy izany. Enao izany. Tsy mety mamoaka hoe, sady mamoaka mamy sy mangidy. Atolory an'i Jesosy ny vavanao androany. Mba ho mpanompon'ny fahamarinana, hatanteraka ny fahamasinana. Haleloia! Haleloia! Hampiasa anao ny vava, hampiasa ny vavanao Andriamanitra. Manaiky an'izany ve ianao? Mitady asa ve ianao? Te hahita asa ve ianao? Ny vavanao no azonao asa. Rehefa misy sosotra eo aminao, Andriamanitra mihitsy no manokatra ny vavanao, manome anao teny eo am-bavanao. Fa tsy omen'Andriamanitra anao izany raha ohatra ampiasainao zavatra miteny ratsy ianao ary tsy mahafehy ny vavanao ianao, iadivanao aman'olona ny vavanao. Mila atolotra ho an'Andriamanitra ny vavanao. Haleloia. Haleloia. Atoloran'ny Tompo ny vavanao. Izay vonona hanolotra izany tiako mba hidera ny Tompo mafy izy. Haleloia. Miangavy antsika rehetra mba hitsangana amin'izao fotoana izao. Hira faha-32 Ity ny tenako atolotro. Ity ny tenako atolotro anao manontolo. Ry Jesosy mba ho velona ana ny asa. Averintsika indray ity ny tenako. Ity ny tenako. Amin'ny alalan'ny fanoloran-tena ihany. Tianao ve ny Tompo hanapatapaka ny gadra sy ny fatotra rehetra, hamatoran'ny devoly ny vavanao, ny teninao, ny lelanao? Amin'ny alalan'ny fanoloran-tena ihany. Tia ny tena, ny vavantsika no mampentipentina ny zavatra rehetra. Feno pentimpentina ny fiainantsika indraindray, noho ny teny, noho ny vava tsy voambina. Misy olana ao anatin'ny tokantrano, any an-toeram-piasana any, noho ny teny, noho ny vava, noho ny resaka tsy voambina. Tiako sy tokiko. Ianao no volamena an'i Jesosy. Izay vao nanolotra ny vavany, aoka izy hanomboka hidera, aoka hihira, mihirà ianao amin'ny fonao rehetra. Eto manompo ny Tompo, eto manompo ny Tompo ny vavanao. Samia manandratra ny tanany ady aoka hiteny mafy aoka ho fenoina ny Fanahy Masina. Mila ny Fanahy Masina ianao mba handray an-tanana. Tsy voafolakao io vava io. Tsy voafolakao io lelanao io. Mila ny Fanahy Masina mihitsy ianao handray an-tanana an'io aloany. Mila tena mitaraina isika avy eo. Mila hangataka ny Fanahy Masina mihitsy mba handray ny vavaka. Vao tena teny manondraka anie, teny mamelona anie, mampaniry ny voafafy, habe ny fitsinjana anie ny teny sy ny vavantsika. Na teny ankolaka izany, na teny any amin'ny miafina izany. Samia mivavaka andao hangataka ny Fanahy Masina. Tiako mba hivavaka mafy ny rehetra. Samia mivavaka mafy ary. Oka hamonjy anao ny vavanao. Mivavaha! Mivavaha! Izay mangataka no azo. Mivavaha aoka hitaraina ianao. Aoka ho be vavaka. Ataovy ohatran'ny resaka ataonao. Akobanandro ny vavaka ataonao eto. Ataovy ohatran'ny ianao le milelalela milelalela ireny. Ataovy ohatran'ny eo le tsy laitra ampangina ireny. Dia mitenena, vonjeo aho raiso an-tanana ny vavako Tompo ô. Eny ankizy e! Tsy miresaka amin'olona, miresaka amin'Andriamanitra. Miresaka amin'Andriamanitra. Samia miresaka amin'Andriamanitra. Samia miresaka amin'Andriamanitra. Angataho ny Fanahy Masina hanova anao. Ho fehezin'ny Fanahy Masina anie. Angataho ny Tompo. Ovay ny vavako Tompo ô. Ovay ny teniko Tompo ô. Ovay ny lelako, sokafo ny vavako ho amin'ny fiderana, sokafo ny vavako, eny, ho amin'ny fanaovan-tsoa, sokafo ny vavako mba ho fampaherezana ny hafa, mba ho azon'aina anie ny teniko. Arovy aho, Tompo ô, sy fiambenana ny varavaran'ny molotro. Mivavaha ianao teo voavonjy ve ianao? Mivavaha, mivavaha, mivavaha. Tianao ve ho voatahy? Tenao no hanamarinana anao. Tenao no hanamarinana anao. Tenao no hamonjena anao. Mitenena amin'ny vavanao. Mitenena eo anatrehan'ny Tompo hoe, Be dia be ny fo nafafiko. Be ny vavaka nataoko, fa ny vavako Andriamanitra ô mahatonga ny vavaka tsinontsinona, mahatonga Tompo ny fiainako ho tsisy vidiny. Noho izany atolotro Anao ny vavako, meo ahy ny lelany efa mahay Tompo ô. Samia mivavaka, atolory an'i Jesosy ny vavanao, atolory an'i Jesosy ny vavanao. Mivavaha ianao, mivavaha ianao. Mbô voavonjy anie ny vavanao, mbô voavonjy anie ny vavanao. Misy fatotra matoran'ny devoly ny vavanao, misy fatotra matoran'ny devoly ny vavanao. Tabatapao amin'ny anaran'i Jesosy izany. Misy fahazaran-dratsy miteny, misy fahazaran-dratsy mivazavaza, misy fahazaran-dratsy mimonomonona. Misy fahazaran-dratsy miteny ratsy, misy fahazaran-dratsy manao tsinontsinona, misy fahazaran-dratsy miavonavona eo amin'ny vavanao. Roahy amin'ny anaran'i Jesosy izany. Antsoy Jesosy hamonjy anao, hamonjy ny vavanao. Aleloia, aleloia. Jesosy ô. Be dia be ny olona voafatotra eo amin'ny vavany. Voafatotra eo amin'ny vavany. Voafatotra eo amin'ny vavany. Hivavaka isika. Hanao vavaka fanafahana. Amin'ity vavaka fanafahana ity dia mila tena miantso mafy ny tsirairay avy. Mba fantatrao inona mahatonga anao tsy mahavavaka? Efa jereo ange haintsika milelalela e. Fa maninona rehefa tonga eto dia tsy mahateny ianao satria fantatry ny devoly fa raha vao manomboka mivavaka ianao dia hiasa ny Tompo raha vao manomboka miantso ianao. Misy zavatra ao amin'ny tontolo ara-panahy mihitsy, misy zavaboary hafa mihitsy, fanahy hafa mihitsy mamatotra anao eo amin'ny vavanao, io eo amin'ny vavanao io, io eo amin'ny vavanao io. Roahy amin'ny anaran'i Jesosy. Raha hiresam-poana mahavita, fa raha hivavaka tsy mahavita, asan'ny devoly izany. Roahy, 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 roahy. Mitenena mafy ianao. Maninona ianao rehefa tezitra mahavita mahateny zavatra tsy fiteny? Misy zavatra hafa mihitsy ao ambadika ao. Io ilay zavatra ao ambadika io. Fanahy hafa io. Fanahy ratsy mihazona ny vavanao. Roahy amin'ny anaran'i Jesosy. Ee, samia mivavaka. Misy ny fanahy moana. Misy ny fanahy raiki-teny. Raha hiteny zavatra tsara tsy hainao. Raha hivavaka tsy mahavita. Fa raha hiteniteny foana. Fanahy raiki-dela koa izany. Roahy amin'ny anaran'i Jesosy, roahy amin'ny anaran'i Jesosy. Enga ny vavakareo. Asehoy fa olona afaka ianao. Olona afaka ianao. He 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 he. Ianao mila miteny. Tenena mihitsy. Dia ho raisin'Andriamanitra an-tanana ny teninao. Hitanao ny vavanao. Handray an-tanana ny teninao Andriamanitra. Hanositra ny teninao Izy. Atanatanao ny vavanao. Fenoko zava-tsoa. Samia manomboka miantso. Samia manomboka miantso. Ye! Mitenena mafy. Mitenena mafy. Mitenena vonjeo aho Jesosy. Ekao, ekao ny vavakao. He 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 he. Erana vava ianao. Aza mijerijery fotsiny. Aza mijery ianao, aza mijery ianao. Fio ny masonao. Tenena hoe ampio aho. Vonjeo aho Tompo ô. Mivavaka. Teniteny foana. Mandratra olona. Manafintohina. Vonjeo. Ampio aho mba hiteny tsara. Esory amiko ny fitenenam-poana. Izay amiko Tompo ô. Ameo ny lela ny efa mahay aho. Andriamanitra mangataka aminao aho amin'ity fotoana ity. Ianao anie hamonjy ny tsirairay avy. Hanafaka ny olona amin'ny teniteny foana rehetra, amin'ny resa-poana rehetra, amin'ny fanaratsiana olona, fosafosana, fanenjehena, felonana olona, fankahalana olona. Samia mivavaka. Teneno daholo inona daholo ilay teny, teny ratsy avoaky ny vavanao. Tsory eo anatrehan'ny Tompo. Izay manafinafy ao tany tsy ambinina, izay mitsotraka mahafoy izany mahazo famindram-po Izy. Hanafaka anao anie ny Tompo. Hanafaka anao anie ny Tompo. Raiso ny antoka. Raiso ny fahafahana. Raiso ny famonjena. Teneno eo anatrehan'ny Tompo. Raisiko eo ny fahafahana. Raisiko ny teny tsara. Raisiko eo amin'ny vavako ny teny finoana. Raisiko ny vavany efa mahay. Teneno! Teneno mafy! Teneno mafy! Teneno mafy ya! Teneno mafy! Teny tsara manomboka androany. Teny marina manomboka androany. Tsy mandainga ao amin'ny anaran'i Jesosy manomboka androany. Tsy mandainga amin'ny anaran'i Jesosy manomboka androany. Tsy mihatsara velatsihy amin'ny teniko intsony aho manomboka androany. Teneno mihitsy, teneno, teneno, teneno. Aza menatra ianao. Eto ny Tompo mihaino anao. Haleloia. Samia mivavaka isika. Ho vonjena anie ny vavanao androany. Ho vonjena anie ny vavanao androany. Tsy ho potika anie ny anjara voatendrinao. Ho tonga any amin'ny tany tondra nosy tantely anie ianao. Hanomboka hiteny tsara tahaka an'i Josoa sy Kaleba anie ianao. Haleloia. Ay hanome voninahitra an'Andriamanitra. Ay hanome voninahitra an'Andriamanitra ny teninao. Ay hanome voninahitra an'Andriamanitra ny teninao. Haleloia. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Haleloia. Tiako Tompo anao zay mahafaly anao. Tefeo aho ho tonga fanaka. Omem-boninahitra miratra toy ny volamena. Tsisy lehilahy na vehivavy ho varahana maneno sikim-pantsona amin'ny karantsana intsony anie eto. Ho. volamena, ho volamena. Tiako Tompo Anao zay mahafaly Anao. Ny tapany no mikobana, ny tapany no mitabataba, tahaka ny barika foana. Jereo ny barika rehefa feno rano. Aseho feno hery, feno fahasoavana ianao, feno an'Andriamanitra ianao. Haleloia. Ny mahafaly anao. Anao izay mahafaly anao, Ny mahafaly anao, Tolotra ny fontsika isika. Miankina amin'ny habe ny am-po ny hivoahany ety ivelany. Miankina be ny am-po ny hitenenany vava. Ny fontsika mihitsy ho hatsarain'ny Tompo anie, ho tsara anie ny fonao. Ze tsara fo dia ho tsara vava, ze tsara fo dia ho tsara teny. Haleloia! Anao izay mahafaly anao. Anao izay tena mpifaly anao. Antsika hiara-hira mafy ny mahafaly anao Jesosy. Haleloia! Ho tahiana anie ny lelan'ny lehilahy, ho tahiana ny lelan'ny vehivavy. Ho tahiana anie ny vavanao. Ho tahiana anie ny vavanao amin'ny anaran'i Jesosy. Ho tahiana anie ny vavanao amin'ny anaran'i Jesosy. Zany no tena. Zany no tena ilaiko. Zany no tena ilaiko. Katana azo toerana isika. Aleloia ho an'i Jesosy.